the day I sick. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up and be in full. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, what is your name? Jesus, Lamb of God, what is your name? Taking my sin, my cross, my shame, blessing again, you bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, what is your name? Jesus, Lamb of God, what is your name? Jesus, Lamb of God, what is your Nasaduja nilalanahalin Siyasa ka na itiande Na hindi ka nalasa esuku Timapanino na Mavisa ja ni efanyetiku Tukifona nasejiku Sitaja au firuze rasilu Tima bivadiku Na sinu na Tumpu au hakini kwa mina Ifana kutizareja Mika sika How can I
hantu na usarucha tuku matukia na wakasi mana Nasarucha nilala na hale Tiasa kana iti yate Na indi kiana lasa esuku Tima peninuna Mavesa ja liye fanatiku Tukifonandu na sechiku Sitaja afiru terasilu Tima padipu na silu na Tumpulau hakini kwa mina Sizajecha nikasikai Hakena vitata na tanda Ninu na antu Na usaru chatuku Na tuikia na wakasi nana Tuikia na Yajini majina Watachaya na ufa Sinyangata Tukuwa Tata na saa Yajini majina Simana Nifana Mananaya Matukia na usa Yajini majina Chaya na ufa Sinyangata Tukuwa Nyatana na sai Yajini jaji Simanai Nifanai Mananana Tukuwa Hakini kwa Sizarecha nikasika Hakena itanda na tanda Niliuna atu Na usaru chatuku Hatukia na wakatimara Niliuna hantu Na usaru chatuku Matuikia na wakasi manash Aya, ndombola tambatsika miteka zay rehetra zay voninahitran'Andriamanitra irery ihany.
Ankasitrana tokopira zay nifandimby teo fa zay nivoaka teo dia dadany avokoa nafinaritra avokoa ny seho zay nasehon'izy ireo dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany fa zao nataontsika ny re ny tenin'Andriamanitra indray dia homankomany ny baibolintsika mandra-pahavitany fanaritra ny reto diakona reto homankomany ny baiboly ny stylo ny kahie sy teo efa homanao fa ndraindray ny afatra avy amin'Andriamanitra isika sy ny vakiteny n'Andriamanitra izany. Arak'izay andaontsika hitsangana amin'aran'i Jesosy fa ny fotoanantsika lasa dia lasa ihany koa. Mandra-pitsanganatsika dia misy zavatra tiako apita kely nisy toroteny ray aman-drenina karaha izay tamin'ny teto Mangarano dia zao hoe isika apokalipsy ozy ny mandeha mivavaka tsy mitondra na inona fa ny fiangonana hafa reny dia mitondra baiboly avokoa na ny zaza farany kely na hatramin'ny olo maventy dia zao hoe tiako apita zany dia hoe ndaontsika hiezaka mba samy anana baiboly tsirairay mba samy mitondra baiboly rehefa mandeha mivavaka isaky ny sabata. Amen na ya satria efa vonimbonina ny ray aman-dreny zay tondra zay vakitenin'Andriamanitra zay asaina renao azotoheno an'izay vakitenin'Andriamanitra izay. Dao mpandrosontsika izy ireo hitondra zay vakitenin'Andriamanitra izay. Ny loha hevin-dehibe atao anatin'ny 3 volana zay mbola hodiavintsika izao dia famaha olon'i Jesosy. Androany sabata fa 9 ny volana septambra taona 2022. Misy zanatoa hevitra vaovao indray zay ho raisitsika manomboka androany ary ho tanterahan'i Jesosy amintsika izany. Miany ankonanao Jesosy. Ny ten'Andriamanitra voalohany zay ho raisitsika zany androany dia ato amin'ny Ezekiela 4:30 andininy 1:20 ka hatramin'ny 7:20. Pejy 800 raha mitovy ny baiboly ty aminaty ny any amintsika any izany. Pejy 800 Ezekiela 4:30 4:30 dia andininy 1:20 ka hatramin'ny 7:20. Rehefa nahita sika ndeha ho vakiana raha ny tenin'Andriamanitra, ho vakintsika ny soramandry amin'ny anaran'i Jesosy. Ny amin'ny mpiandrodry ratsy fanahy sy ny mbola anangonana ny ondry ary ny any andrenina mpiandry tsara hiandry azy. Andininy 2:20 fa izao no lazain'i Jehovah Tompo, indro izao eny izao no ihany ondriko sy andinidinika azy toy ny fandinidinian'ny mpiandry ny ondriny amin'izany andro. Amin'izay andro ahatratrarany ny ondriny izay efa niely dia toy izany no andinidiniako ny ondriko sy aminjeko azy avy amin'izay rehetra efa nielezany tamin'ny andro mandraona sy maisipito. Ary hoetiko mivoaka avy amin'ny firenena izy ka angoniko avy amin'ny tany samihafa dia hoetiko ho any amin'ny taniny sy andrasako eny an-tendrombohitry ny Israely sy eny an-dohasandrika izy ary eny amin'izay tsara honena rehetra eran-tany. Eny amin'ny tany tsara no fiandrasana no iandrasako azy
ary eny tendrombohitra avy ny Israely no tany niandrasana azy. Ao no andriny amin'ny tany tsara, ary eny amin'ny fiandrasana tsara ahitra no hinanany, dia any tendrombohitra ny Israely. Izao no iandro ny ondriko, ary izao ampandry azy hoy Jehovah Tompo. Ny very ho tadiaviko, ny voaroka ampodiko, ny folaka ho amaroko, ny malemy ho atanjahako, fa ny matavy sy matanjaka kosa dia haringako ka andrasako amin'ny fitsarana. Ary ny aminareo ry ondriko, izao no lazain'i Jehovah Tompo. Indro tsaraiko ny adiny ondra manosy, dia ny ady ataony ondry lahy sy ny ondry osy namany aminy. Moa ataonareo zavatra kely va nandanianareo ny ahitra tsara, no dia nososehan'ny tongotrareo ny ahitrareo sisa, ary nefa nisotronareo ny rano madio, no dia nolotoin'ny tongotrareo ny sisa. Ary ny amin'ny ondriko, moa izay voasoson'ny tongotrareo va no hohaniny, ary izay voaloton'ny tongotrareo va no sotroiny. Dia ampandrosoana ny Ray aman-drey manaraka hamaky ny tenin'Andriamanitra faharoa izany. Mbola itozantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny Jaona 1:20, dia nandriny ny 5:10 ka hatramin'ny 7:20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Nisy oramandry, iny nisehoan'i Jesosy tamin'ny mpianatra teo amoron'ny ranomasina Galilea. Andiny 5:10. Ary rehefa nisakafo izy, dia hoy Jesosy tamin'ny Simona Petera, Simona zanaky Jaona, moa ny fitiavanao ahy dia mihoatra noho ny fitiavanao an'ireo? Dia hoy izy taminy, eny Tompoko, ianao no malala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy, fa ano ary ny ondry keliko. Dia hoy indray izy tamin'ny fanondroany, Simona zanaky Jaona, moa tia ahy va ianao? Dia hoy izy taminy, eny Tompoko, ianao no malala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy, andraso ary ny ondriko. Hoy izy fanitely, Simona zanaky Jaona, moa tia ahy va ianao? Dia nalahelo Petera satria izy nanao intelo taminy hoe moa tia ahy va ianao. Ka hoy izy taminy, Tompoko, ianao no malala ny zavatra rehetra, fantatrao ny tianao aho. Hoy Jesosy taminy, fa ano ary ny ondriko. Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, fa raha mbola tanora ianao dia nisikana ka nandeha tamin'izay tianao. Fa rehefa antitra kosa ianao dia anintsitra ny tananao, ary olon-kafa no anikana anao ka hitondranao amin'izay tsy tianao. Ary izany no nolazainy anambara ny fomba ny fahafatesany izay ankalazany an'Andriamanitra. Ary rehefa voalazany izany dia hoy izy taminy, manara ahy. Omena ny mpanompon'Andriamanitra anohy ny vaky-teny manaraka izany. Ny vaky-teny fahatelo sady farany dia izay voasoratra amin'ny Petera voalohany 5:5 andiny voalohany hatramin'ny 4. Petera voalohany 5:5 andiny voalohany hatramin'ny 4. Ny soramandry, fananarana ny olona mba ho malemy fanahy sy ho mahatoky, ary fananarana ny olona rehetra mba hanetry tena sy hitandrina, vavaka farany sy fanaovam-beloma. Koa ny amin'ny olona izay eo aminareo izao, izay naman'ny olona sy vavolombelona fijalian'i Kristy, ary mpiombona ny voninahitra efa aseho koa dia mananatra azy hoe, andraso ny ondrin'Andriamanitra izay eo aminareo, mitandrina azy tsy antery fa amin'ny sitrapo araka an'Andriamanitra, tsy amin'ny fitiavana rena maloto fa amin'ny zotom-panahy, tsy ho mpanjakazaka amin'ny anjara fiandrasana fa ho fianaran'ny ondry. Ary rehefa miseho ny loham-piandry dia ahazo ny satroboninahitra tsy mety simba ianareo. Masinina ny teny azo ny fanatsika tsirairay avy. Mpandrosoana ny tompon'andraikitra ao amin'ny regionaly iakrite aloha andray ny fitenenana manaraka.
manasa antsika fiangonana azy fitoerana vetivety izany. Ya, ny voalohanteny dia miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tsy ho afaka vana tahaka ny ketsa na ho sorisoritana tahaka ny volo fa atao tahaka ny bango takatra indray mpoka dia anakatoka ihany. Ny fahasoavan'i Kristy sy ny fiadanana ane dia hitoetra amintsika tsirairay avy hatramin'izao ka ho mandrakizay. Andeha tsika tehaka mafy ho voninahitran'Andriamanitra izany. Na izany na tsy izany anefa dia andeha tsika hifankafantatra ao anatin'ny fotoana fohy mba hifankalalantsika ihany koa ay misy vahiny eto ay misy tompotany eto ay misy kely eto ay misy lehibe eto. Voalohany indrindra dia ho antsika izay sambany voatonga eto na vahiny mandalo ihany koa tsika mpiray fanantenana ivelan'ny régional Toamasina dia manasanao mba hiara hitsangana mba ho hitan'ireto vahoaka an'Andriamanitra ireto fa manam-bahiny ny fiangonana atao anatin'ny régional Toamasina. Any velany tena betsaka manaraka dia miditra ty anatiny ilay any velany ilay tena betsaka. Manasa aloha ray aman-dreny loha hipetraka fa rehefa avy eo angamba ny anjaranao miala tsiny indrindra. Ya, miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy dia manona ny fiadanan'ny Tompo hitoetra amintsika tsirairay avy. Raha mandalo tsika neto ka mbola hiverina any amin'ny toerana izay misy antsika dia mirary antsika ho todo soa matsara any amin'ny toerana izay misy antsika. Raha hitoetra kosa dia zao hoe tsy anao tahaka ny ranony kopa izay ka tonga namana vao mavomavo fa anao tahaka ny ranony mangoro tonga namana vao maika maresaka. Dia ny Tompo hitantsika tsirairay avy manasa antsika azy fitoerana izany. Ho antsika kosa izay voaka an'Andriamanitra izay atao anatin'ny régional Toamasina fa ivelany izao tampotanànan'ny Toamasina izao dia mangataka antsika ihany koa mba hitsangana hoe reto ny ray aman-dreninay, reto ny rahalahinay, reto ny anabavinay avy any ambany volo any tonga miatrika izao sabata masina izao. Tsisy. Ya, ndetsika tehaka mafiary ao voninahitran'Andriamanitra irery any. Miarabantsika ray aman-dreny l'olona ihany koa satria dia misy l'olona vitsivitsy maromaro izay tonga mahatrika antsika eto dia manasa antsika ray aman-dreny l'olona mba hitsangana. Itsika izay avy any ambany volo rehetrarehetra. Misy anankiray azy. Takona an'ilay bafla fa dia miala tsiny indrindra tompoko miarabanao ranabavy somary mitsingitsingikely vao mahita anao. Fiadanan'ny Tompo aminao. Ya, dia ho tahiny Tompo anao sy ny ankonanao hatramin'izao ka ho mandrakizay manasanao ary azy fitoerana antsika kosa tehaka mafy ao voninahitran'Andriamanitra. Alleluia. Ya, misy l'olona vitsivitsy maromaro eto izay avy any amin'ny faritra somary ambanimbany vohatra. Manasanao ray aman-dreny hitsangana ihany koa. Ray aman-dreny l'olona manasanao koa hitsangana fa hitako ohatra mitsikitsika ianao sady miondrikondrika. Ray aman-dreny l'olona Bazay Arma, rahalahin'ny ray aman-dreny l'olona Bazay Ferdinand, l'olona avy ao amin'ny fiangonana tetezam-baro izy miarabanao ray aman-dreny tonga soa eto ray aman-dreny l'olona avy any Satandraza l'olona Jean, lavitra dia lavitra zany Satandraza zany na dia mbola tsy hitako aza dia miarabanao ray aman-dreny efa hitako ny eritreritra ilay falavirany. Ray aman-dreny l'olona Solon'Oel avy any amin'ny fiangonana Ampasindava. Ya, miarabanao ray aman-dreny tonga soa anao dia tonga foana isaky ny fianambe makasitraka. Ray aman-dreny l'olona Garçon avy any amin'ny fiangonana aiza Foibe ambony marina. Ya, miarabanao ray aman-dreny fa dia faly zay mahitanao avy any ambony marina. Tompony ahitanao sy ny ankonanao. Tofarao ray aman-dreny l'olona Alain Sambava. Maro amintsika nefa mahalala azy fa tsy maro ihany koa ny tsy mahalala azy. Ray aman-dreny l'olona Alain izy mbola teto dia soliste izy raha sy diso Ya, mbola soliste izy fa reto musicien reto zany fa tamin'ny anao mbola teto mbola nanao kosy ireo angamba ny sasany tamin'ireo
mbola misy tany anaty kibo mihitsy ara raha fijeriko jeo mbola mety tany anaty kibo anao tamin'izy mbola teto ia sorana ny tompo fa ny rina rehefa mbany rina any dia mba isy musicien maromaro ihany koa lasa loolona sy tehaka mafy voninahitran'Andriamanitra alleloia farany ary tsy atao faraplaza fa dia zao hoe vodena tsy mandeha aloha manasanao ray aman-dreny mpitandrina ray aman-dreny lolona pastera Rakotomalala Juif Enafindra Perodin dia manasa ihany koa ny vady aman-janany Voangy Rakotomalala Odiamayola Rakotomalala dia izy ilay raika kely izay eo ia dia izay Joshua ay mbola niaraka amin'ny Kaleba izy fa ho avy eo ihany izy fotoana manaraka miarabanareo zay ray aman-dreny pastera mianakavy a tonga soamantsara indray rehefa avy naka rivotra kely satria dia somary mafimafy zay teo zay a dia miarabanao zay tonga soa indray tao anatin'ny régional Tomasina dia ny tompony tahanareo mianakavy a andeha antsika hifanofahofantanana kely a mba ho mariky ny fandraisantsika azy a hitehaka mafy sika ho voninahitran'Andriamanitra irery a izany ho anao zay maniry teo any an-danitra ary a dia manasanao hiaraka hitsangana atsika hivavaka tsika ho an'ny fanatitra hampandrosoana ny diakona hipata nyreto fanatitra ireto a hampandrosoana ihany koa anao ray aman-dreny mpitandrina hivavaka ho an'ny fanatitra ary dia hivavaka ho an'ny tenin'Andriamanitra ihany koa izany sotra ny ray aman-dreny VPR nanomeny fitenenana tsy ampiandrelitsika fa tonga dia hivavaka ho an'ny fanatitra hivavaka tsika Jehovah Andriamanitra ray eo ndreto zay tonga ny fiangonana amin'izao sabata masina izao satria avy namakivaky ny enemana namakivaky ny volana aogositra ihany koa fisaorana ary natolotra ianao Jehovah satria famindraponao tsy mahalandritra anay vaovao isamarainy zany a voninahitra ao anao riariany a dera sy Lazara saotra anao riariany afaka mitondra ny fanatitra zay Jehovah tompony maro zany ny pirofo fa notahinao izay nambinonao izay tamin'ny asa manararaha menao hery sy tanjaka ary fahasalamana afaka namita ny atitsy ny andraikitra teny anivon'ny fiarahamonina ary ny tantany fanahanao masina afaka nanatrika izao alitara izao voninahitra ao anao riariany tompo raisy mba ho anitra kasitrany amin'ny seza fiandriananao Jehovah izao fanatitra natery ny fiangonana izao mba hitahinao manokana sy atateraka ny teny fikasana manao hoe ovako ny lanitra fitehirizan-tsoa ka ampidinako fitahina mananambiampy ao an-tranonareo dia ho tanteraka amin'ny fiangonana rehetra tsy hakanavaka ane izany Jehovah ny mamboly avanina ny miopy tombo isan'andro ny vola miditra aminy ny varotra azo tombony ny tsy salama ho salama ny mpianatra zay hanomboka hianatra sy efa nianatra dia olohan'ny fahatsorambony ary dia manateny zay fa zay rehetra tao zavatra ka hidiran'ny volan'ny fiangonana androbo sy roborobo zany a irabaraba tokoa any ny fitahiana ao anatin'ny tokantrano satria Andriamanitra tsy mba tsy marina ianao fa marina efa nyteny manao hoe tsy misy mahova izany raha izano mitahy azy dia ho anao ary voninahitra mandrakizay ho anao ny dera sy Lazara raha misy taminay tompo tsy nanana ianao no mahita sy mahafantatra Jehovah mamindra fo indrindra amin'izy ireny fa tianao izy ireny ary tianao izy ireny ka dia aoka ianao amindra fo indrindra mba hafany miseho sy manatona anao indrindra zao alitaranao zao amin'ny manaraka indray ny vakina ny teny Jehovah mangataka anao mba hiteny ka dia mitenena Jehovah fa voninkiaino ny fiangonanao ny anaran'i Jesosy Kristy tompo alleluia amen manasa antsika azo toerana amin'ny anaran'i Jesosy ohatran'ny misy eny ary faly miaraba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo a tratran'izao sabata mahafinaritra efa somary mafanafana zao ary dia ohatrany tsy nisy ny atsitsika teto ka dia tonga maro be tsika arabaina moa tsika rehetra zany efa tsy averina ntsony fa dia mahafinaritra be amin'ny mpijoro vavolombelona hoe ny anarako zany dia pasteur Rakotomalala Perodin dia
dia mafinaritra be koa nareo marika ny fifalian'ny paster manokana dia ifanofahofantanana andray mandeha ohatrany tsy afa-po tamin'le teo fa tena jereko zay tsy manofahofantanana na eo tsy mitsirika azy any tokantranony mpitendry musicien reto loloha jereko fa reto lasa lo olona reto amin'ny manaraka tiaka mafy tia voninahitra Andriamanitra. Halleluja. Ya, faly tokoa mifankahita satria mba avy nakarivodrivotra kely tany Antsirabe tany. Zay moa tsy makarivotra fa nanontany pasteur Mayola hoe akarivotra kely aho any Antsirabe dia ozy ne matetika mandeha Antsirabe dia ozy zay tsy mahita ranomasina pasteur mijery tanety izy mijery tanety zay mipetraka any tanety tia ahita ranomasina. Ka dia efa aty amintsika moa ny ranomasina dia voatery zany tsy maintsy makarivotra fa tsy dia hoe mia foana no akarivotra zany. Efa isan'andro ako manao vizity an'le mpiara-miasa amintsika eo reny dia mba lasa koa makarivotra kely tany ambanivohitra tany. Dia tsy nanao sabata tao am-piangonana tamin'ny sabata fa nanao fety taranaka izay dia zao no nataoniko an'ilay fianakaviana raha ohatra anao tsy mihinana an'ilay zavatra nareo dia ho avy dia raha ohatra nareo ka manakivavaka dia ho avy dia namaly zany zareo tsy asiana an'ilay zavatra ny sakafo zay koa mila mivavaka dia tsy afaka nandatsony azy zany na dia niteny aza pasteur Herzo hoe anaovana fanatitra tonga ao am-piangonana ianao na avelako any fanatitra fa lasa nitory filazany tsara tany amin'ny fianakaviana. Ny antony mba mivahiny any Antsirabe zany dia hoe mba tohanana tsara amin'ny pasteur ny Tamatavy fa miasa mafy tandremo na avelako any fa tohana mbavaka aho fa tena tsy misy occasion ohatran'izany tsony amin'ny fiainana. 10 taona na pasteur ana tsy mbola nitory filazany tsara tamin'ny fianakaviana ka dia tany amin'ny fianakaviana zany nanao roby ny thème maitso mena za amin'io amin'ny roby fotsy manga sy fotsy zay sy ny zanako manga sy fotsy zay mianakarery ny tany dia nanao roby fa nahafinaritra zany ohatra ny apaly telonjato ny olona tao metsika voninahitra mitehaka mafy Andriamanitra. Halleluja. Dia nataoko tao zay nampety azy tsisy olona ohatra ny lalitra nanidina tseny tao anatin'ny fivoriana tena nahafinaritra zany ozy avy hitsangany eto ihany ny fiangonana raha vo zao ny toy dia nahafinaritra be nahafinaritra fa mbola nangataka moa zareo hoe amin'ny herintaona indray dozy hoe tao mbavaka tamana zareo satria nasaiko nitehaka daholo ny loterianina rehetrarehetra tehaka mafy voninahitra Andriamanitra sady ika mafy manao hoe miaranika halleluja daholo loterianina sy ny katolika rehetrarehetra nahafinaritra be zany mezan'le zokilamatoako me fotsiny izy mijery agaty ampiangonanareo ozy ngambany sady ika mafy manao hoe nanao an'izay daholo halleluja daholo ny olona rehetra nefa tsisy apokalypsy ireo tsisy secte ny akamaronindreo fa fiangonan-dehibe daholo dia tena faly zareo tena faly zareo fa adiny roa ny anjarako tao fa za koa nanentana ziskariva eny antsefatsefany eny ampidiriko ihany ny fitiavan-tanana ampidiriko ihany mangasody atao tema amin'ny herintaona ny anay mena sy mainty tozy le anankiray ny anay ataonao mangasody apokalypsy amin'izany eo afa tandreo me daholo zareo dia nafinaritra tena nafinaritra dia nampianarina tao zany ny toka sisigara tena nampianarina tao zany fa dia lanaka ny fimezana ry zareo hoe kay tena samy mangina samy resy lahatra samy tia rehefa anao dia za mbola nisy namime vola ndray dia ody ana Tamatavy ty voadalana ty vola ty katsaka ty sonjo ty frekely tena misaotra betsaka aho fa tena le vola kelikely reny zany raisiko fa le bebe reny tsy dia raisiko loatra le kely ihany raisiko le mame 10 reny dia reny raisiko rehefa le 2 alina reny tsy ataovy ihany aloha fa tena arao fotsiny le radio fanambarana
misy olona tena nanao an'izay isahirana be pozany tsara be fampairezana entinao fa tena misy oeritreretiny ao atokantrano reny fa rehefa tsy bebaka amin'ireny ny ao atokantrano dia tsy haiko tsony fa ty mba misy roa alina ny poziny amin'io izy maloto kely manena kely hoe eto miverina ny mama ho afa tsy manenina zany zay mba anjarako fa tena mangetaeta ny olona dia betsaka mivokatra mampiasa mivitsy fa dia tsika rehefa ato eritreto zany ny olona zany fa tena ery zareo jentilisa ataontsika hoe fiangonana tsy mandiha ny ampiangonana fa reny fandihizantsika reto natao bale tao daholo na azo aina be mihitsy zay reny hirantsika reny mifaly de reny fandihizantsika reto fa zareo fotsiny manao jean rovidrovitra reny zareo de manao mena ambony de manao miaraka andro zareo ako zavatra ikoa maina ary ataoko za rery ary tsaika anao teo vo mainka anananamana de mety be zany fa de vita ny asa fitoriana sotratsika nitonam-bavaka sotratsika koa nanoana misy tamitsika tena natsiaro aizy ianao aty amin'ny konzy nandefa jus nandefa dité nandefa tekao nandefa taxi zaho mbola tsy nitaingina le ina moa le Antananarivo vaovao io téléphérique de nandefa freina téléphérique sasa téléphérique de tsy haiko nanona azy mba andefa azy freina téléfique aho milahatra be ohatrany tisy any amin'ny fanjava ny filarana tsy milahatra eo aho fa tena grave be ela be tsy nitaingina mihitsy fa mijery fotsiny vezika makany le izy de mijerika makany de ny andalana eny mamenatr'olona ty pastera fa iny ohatrany olona vany ambanivohitra be any eo de miandrandrana be eo de manao ohatr nde hiala teto ao afa menatr'olona ragava jerijereny le polisy andora amsia sali chefo satria ny antony tena mampiandrana azy le izy vezivezy eo le izy vezivezy eo le izy de ny olona milahatra eo fa za tsy tafitaingina fa tsaika mba hitaingina mihitsy hoe mba avy nitaingina téléphérique de isorana ny tompo tonga soma tsara nahazo rivodrivotra tsara salama tsara sotratsika nitondram-bavaka fa roa manarakaraka an'izany dia makasitraka koa ireo nandray amin'ny pasteur Dédé nandray an'ny sekoly Sabata nandray an'ny pasteur Edmond l'olona Edmond délivrance sotratsika sapana sy tompona andraikitra rehetra satria tonga tany an-trano moa ny pasteur Dédé de hoe misaotra pasteur fa voaray tsara zay de makasitraka dozy aho izay nataon'ny fiangonana nataony taminao fa ianao ngely nanabe andreo ka zay nampianarinao azy de ataony aminao zary sy nampianatra azy anaovany an'izany ako ianao ndray veny tsy nanaovana de makasitraka hony makatela hony fa dia afapo izy mianakavy tany Antananarivo ny madame pasteur mbola niresaka zay misaotra betsaka fa dia eny ary ho afa de tompo hita ohatr'izay keo ny mpampianatra sekoly Sabata sy ny l'olona Edmond de nakasitraka atsika nikarakara sy nandray azy tsara teto sorana ny sampana sekoly Sabata sy ny sampana délivrance zay nandray andro zareo de makasitraka makatela ny amin'ny zavatra zay nataontsika fiangonana fa reny na ilozana embolana aza ny fiangonana de tsy miova mihitsy ny zavatra apetsako le pasteur satria misy vanim-potoana ko andeha ho any andafy de tsy miova mihitsy ny fitiavanareo andray ny pasteur reny za tsy marina ve ohatrany tsy mino sasany hoe ho any andafy za io marina ny andro moa ty mafana de atao hoe marina vavao tena farany lehibe indrindra satria ny fotoana mandeha any ampitan-dranomasina ndray mandrenitsika pasteur Mayola mivady tehaka mafitsika voninahitr'Andriamanitra dia lasa nanao vakansa kely moa zany izy tsy miasa mandritra ndray volana eo ihany ny vakansa fa ny adidy vita fa finaretana ho azo na andeha nanatitra ny zanany nianatra zany izy mivady de any izy mianakavy kely zany hoe tsika mbavaka trany ny pasteur satria reny ray mandrenitsika izy no mahatoy izao atsika tena mafinaritra rara loatra zany rara loatra zany raha mijery atsika ohatr' zao ko mafinaritra be daholo tsika noho izany ray aman-dreny zany noho izany ray aman-dreny pasteur Mayola zany de zany no mahatoy izao atsika zany no mahatonga ny pasteur Pérodin mitsangana eto io tadidiko tsara ko pasteur Mayola fadianina zay izy tany Majunga za no mitory teny tao amin'ny selila
Vao tonga izy mifady anina semisy mavomavo kely zay nanaovany. Lasa izy mipetraka iry ambany ohatran'izao. Petraka ohatran'izao rahalahy zao izy tonga dia niditra izy tsy niresaka tamiko izy fa za eo mitsangana mivavaka eo mimpilipitra ohatr'izao. Izy lasa mipetraka iry ambany iry. Tonga dia lasa niazakazaka teny aminy. Anao ve hoa pasteur mitory-teny sa tsy mitory-teny? Za tsy mitory-teny ozy. Nefa za amin'io sambany vao hitory-teny. Nanao ohatran'izao ny patalohako. Ahoana Jesosy ny tenenako eto. Nalefako le tory-teny, nalefako le tory-teny. Tadidiko tsara ny tory-teniko tamin'izay ny resaka Rizarasolondraimbe iny. Rizarasolondraimbe iny manko araka ny tantarany dia mpanao hira zao tontolo zao izy zay ny angany taloha. Fa zanaka mpitondra fiangonana izy iny dia lasa nanao hira ara-pilazany tsara. Dia nyresaka fanomezam-pahasoavana tamin'izay hoe isika koa izay manana talenta tsara dia tonga ao amin'i Jesosy dia lasa mivadika ho azy ho fanomponan'Andriamanitra le talenta nanantsika any amin'ny asantsika sy zavatra tiantsika haintsika any amin'izao tontolo izao any. Dia nyresaka teo narahany amin'izay rehefa nirava ny fiangonana be dia ho azy any. Vao tonga teo an-tokotany azy zao no nataony. Iza moa ny anarany sehozy? Pérodin ny anarako aho. Tsara le tory-teny nataony se teo izy. Tonga dia ohatran'ny niova zany ny endriko. Tonga dia niova ny endriko. Tonga dia tsara le tory-teny nataony se teo izy. Alezy amin'izay andresaka aminy dia afaka andresaka fa raha nyteneniny hoe ratsy angamba ny tany nandehanany tongotro tsy hitako. Fa tena hitanao hoe olona mitaiza izy nakasitrahany le zavatra tao dia teny dia lasa namoaka ny tao anaty tao zao mba hitahitanay zao mba hitahitanao. Tamin'izany izy namoaka hitahita hoe pasteur zay io Samaritany mba meo bisikleta zay mba hividy amin'ny bisikleta zay hoentina mivavaka. Zay no nataoko azy. Fa tamin'izany izy niteny any aoriana any dia 4x4 no entinao mitory filazany tsara. Fa rehefa tonga teo tokotany le 4x4 ohatra lasa 0 zany ay sary azany ho amin'le teny tamin'izany 20 taona taty afara. Dia tiako atongavana zany mpaminany Jehova iny tarika atsika izy no mahatoy izao atsika aza tianao mbavaka izy akatoavy ny teny arao zay lazainy. Amena ve? Taovy mafy ny amena sady metsika voninahitra mitehaka mafy Andriamanitra. Halleluja. Fa lalantsika ty lalan-danitra ka any izy zany mandritra ny ray volana tsy andrenesana tory-teny izy zany mandritra ny ray volana fa dia congé tanteraka tsy miteny mihitsy izy zany ray volana. Dia nampifanarahana amin'ny perikopa moa zany izay zavatra izay. Zay ny vaovaontsika amin'ny ankapobeny. Fa dia mbola resahany eo moa zany ny makasika ny MP5 MP4 moa izy aty amintsika fa MP5 izy rehefa kelikely eo. Dia horesahany eo ihany izy iny ny apahany kely tamin'indra riva fa dia isaorana fa natonga solotena tany tsika tany Antsirabe tany ny ray aman-dreny l'olona Wilia izany. Fa tsy mitsanga menatra zany ny MP5 na ny MP4 teto tanàna fa tsy maintsy nandefa olona zay rehefa tsy afaka ny tao amin'ny MP5 no ny antony manokana ara-potoana. Dia tsy afaka zareo dia tsy maintsy nandefa olona zay satria ilaitsika aty izany ary mety amenatra raha ohatra ka tsy nahatonga solotenitsika mba tsara mahafanta-javatra. Zay ny lava, zay ny fohy fa andetsika hiresaka an'ity Ezekela mitodika aty amin'ny altara aty. Ezekela toko fa 7:30 ny andininy fafiry ny andininy 11 ny andininy faraky amby folo. Raha fitinina kely zany le tamin'ny sabata iny raha namresahan'ny pasteur Mayola azy teny hoe raha ny marina miala amin'ny fahamarinana ka manota izy dia ho faty izy na ho very izy. Fa raha ny ratsy fanahy no miala amin'ny faratsiny ka manao ny marina izy dia ho velona izy. Dia hoy Jehova sitrako akory va ny afatesany ratsy fanahy fa tsy ny alana amin'ny ratsy mba ho velona izy. Point tokana nomeko ny fiangonana fotoana fandraisana fanapa-kevitra zao. Na ianao hitazona ny faratsina na hitazona ny famatimatesana na ianao hiverina amin'ny Jehova fa mbola tsy tary ianao. Ny zavatra misy manko dia zao mandalo fitsarana ny fiangonana ka sao dia ho tonga ilay fitsarana ka amin'ny toerana misy anao io mety hampandiny tena hoe ho tafa ve sa tsy ho tafa, ho tafa voaka ve sa tsy ho tafa voaka, ho avitra ve sa tsy ho avitra. Dia zay no ho resahany eto zany manantena mino
fa itsika fiangonana rehetrarehetra zao dia samy avitra daholo. Inona no mahatonga iteny an'izany? Satria mandre an'izany teny zany tsika, dia ao anatin'ny fandrenesantsika an'izany teny zany no andraisantsika fanapa-kevitra hoe zara nga dia zao hiala amin'ny faratsiana andeha amin'ny fahitsiana, hiala amin'ny faratsiana fa andeha amin'ny fahitsiana. Fa za kosa rehefa marina nataoko zany dia ampitombo hoko ny fahamarinana ao ataoko. Zay ihany ny safidy, roa ihany ny lalana. Ka mametraka an'izany zany Jehova mba hananantsika fiainana sy azahoantsika fitahina, fanambinana. Tsy marina ny hoe rehefa mandeha fahamarinana Jehova dia tsy velona. Zay lazay soratra masina, fahamarinana anakiraika mahavelona arabaky teny ozy izy hoe tandremo ny sabatako, tandremo ny didiko sy ny fitsipika mba ho velona, zay mahavelona ny olona manaraka izany. Zay mandeha amin'ny fahamarinana ka mitandrina didiko sy fitsipik'Andriamanitra zany dia velona izy. Fa ny fahavelomana zany tsy io fandehandehanan'ny olona rehetrarehetra io, fa ny fahavelomana dia ilay fahavelomana mandrakizay no resahana eto. Fa ny fitandremana didiko sy fitsipika manomboka eto ny fiainana sy ny fahavelomana. Ho tahin'Andriamanitra ianao eto, ho ambinin'Andriamanitra ianao eto, ho asoavin'Andriamanitra ianao eto, dia mahazo fiainana mandrakizay ianao rahatrizay. Zay le fahavelomana resahana. Ka itsika zany anjarantsika ny manohy fa mbola mampitodika antsika ihany Andriamanitra ato anatin'ity lohahevitra vaovoty dia ny hoe famma olon Jesosy, na hoe miay ny ankonanao Jesosy. Ohatra ny ato ihany le amenina fa ohatra ny ato sisy nanao amenina. Miay ny ankonanao Jesosy e! Miay ny ankonanao ivelany ao Jesosy. Nisy olona nanontaniako zay dia hoe maninona ianao no any avelany foana mipetraka, rehefa tonga ny fiaonam-be doziny hoe za mba te ho any avelany. Dia hoe te any avelany ahoana? Sa te ho any an-dafo ozy? Manana fijery tena apokaliptika zao ozy dia efa mizatra mipetraka any avelany, fa za te ho any mba tsy takatra koa zany fihevitra anao zany. Mahavaly zany ny olona zany, mahavaly pasteur zany, fa le valiny keo tena marina. Andramoka izao fa tsara Jehova, kino amin'ny Jehova lalinao dia ho lafatra. Fa tena valiny, tena tsy takatra ny saiko mihitsy namaliny azy. Fa maninona ianao no tsy mipetraka ao anatiny? Za mba te ho any avelany. Sao dia efa mizatra mipetraka any avelany ozy. Dia raha izany noho izany pasteur atao anatiny foana fa tsy ho tonga ho velany mihitsy. Tsy mety an'izany itsika ka. Mba ho any avelany Madagasikara ndray zany raha zany. Ka zavatra misy zany dia ny hoe miay ny ankonanao Jesosy, zany miay ny ankonanao zany. Dada ny lohan'ny ankonana. Te ilaza amintsika ray mpianakaviana rehetrarehetra, aloha olona rehetra. Jehova ndray tanana ny fiainanao. Tena ho raisin'Andriamanitra tanana ny fiainanao satria io ankonana io zany raha vao dada mihitsy tsy mandeha dia mikoainsa ny ankonana. Koainsa ny ankonana. Ka eto zany dia tena miresaka hoe dado. Mahafinaritra be le fiderana baba teo iny. Babo, averintsika iny rehefa farana fotoana. Mpanetana mahafinaritra iny hitako falifaly daholo ny Dorcas ko. Babo, sady mangala mijery ery ihany tanana mipetraka eto. Ny maso ary amin'ny baba ihany. Ka zay fomba nisy ira baba ka le. Sa tsy marina zay. Fa tsara iny. Ka mampahirentsika baba zany hoe ny ankonana koa tsy mandeha baba. Tsy mandeha lolana amin'ny pasteur, tsy mandeha io. Resaka fotsiny zany hoe vehivavy ne misy misikina fa tsy fidiny azy indraindray no hoe miay tena sy manano tena sy mitondra tena. Tsy fidiny azy zay. Fa hafa foana mananamana. Ary ndray mpianakaviana tena ilaina na fitaizanany ankizy na famelomana satria ny angovo koa tsy mitovy lehilahy sy vehivavy. Zany koa tsy midika hoe latsa-danjo nareo fa ratsy eo koa neny. Ankonana koa dada sy neny. Fa raha vao tsy eo koa neny, misy zay lehilahy mitomany ao anaty rideau eo. Sady misolo pataloha ao dia mitomany ao. Nenao neny. Dia izany koa zavatra misy. Banga koa io lehilahy io, ny lehilahy tsy mahay banga. Sorisorena zany izy rehefa tsy eo vadiny. Inona koa ny atao ela be any? Manao congé manao congé. Fa rehefa tsy eo koa neny banga, ka ny atao hoe ankonana zany dada sy neny. Fa rehefa maditra koa ny zanaka, milofika koa izy mivady. Inona ny ataontsika niny amin'ny zanaka itsika io?
izy nge mamalivaly be anaka tsy mety irany izy fa manao Facebook foana ny ataony voatenenina izy ny tena ndray nitreromy olo tapaka lalandraha ny tena valivaliany aveo nefa izy mangataka crédit aveo izy hoe colazy tsy izy farany aveo izy nefany fidianana clean ividianana zao mbola goûté composé 3000 mama tsy izy farany de nefany izy mamalivaly be de milofika eo izy mivadika ino ary zany ny atao de teneno zanaka anao ka rehefa maditra manko de zanaka ny mamany fa rehefa endry zanaka ny dadany zany ny anay zany tandremo manao zany fa zanaka tsika foana fa zany zanaka endry mahafaly ny rainy fa zanaka dala mahampalahelo ny reniny de zany zavatra zany zany ankonana daholo zany ankonana zany fa eto Andriamanitra zany de zao na dada na mama na ny ankizy na ny zafikely na dada be na bebe ho raisin'Andriamanitra tanana ny fiainanao tika zay misy fanamboarana sy teny fikasana avy hatrany omen'Andriamanitra atsika amin'ny alalan'ny inona ary ozy ny soratra masina izao no lazainy Jehovah tompony maro Jehovah tompo ino zao izao no iandry ny ondriko sy andinidinika azy toy ny fandinidiniky ny mpiandry ny ondriny amin'ny andro antratrarany ny ondriny izay efa niely dia toy izany no andindiniako ny ondriko sy aminjayko azy avy any amin'ny zay rehetra efa nielezany tamin'ny andro mandrahona sy maisy-pito eto zany Andriamanitra de zao ny mpiandry ondry mifoa no afaka mijery hoe niely na hoe ao anatin'ny maisy-pito na hoe ao anatin'ny fahoriana mpiandry ondry mifoa zay zany zavatra misy mila mpiandry ondry mifoa zany ny ankonana satria raha vao tsy mifo ny mpiandry ondry de zao ny zavatra misy tsy voadinidinika iza no ihany ondrika sy andinidinika azy ianao mbola tsy nahita olona ka hoe matory ny olona anakiraika de antanen'le zanan'le reniny manao hoe inona ny ataony dadao de izy miesona de ozy izy ny reniny mandenidenika atsika izy tsy mbola nahita an'izany ianao fa rehefa matory de matory dikan'izay mila mpiandry ondry mifo mandinika hoe aiza ny ondry mitsangana ve mandry ve mandinika arak'izay miremian mamady kota ve noana ve misy teraka reny ondry reny amin'ny alina ka raha olona mesona olona matory tsy mahita zay teraka ao fa itsahan'le reniny le zanany de maty ka raha matory zany le mpiandro ondry de maty eo daholo le zanak'ondry misy andreny ondry reny misy mako ondry mifatotra satria inona moa ny ilazana ny ondry mientsy mihetsika inona moa reny le mitady firaisana fa tonga ohatrany hoe mihetsika maninona tonga ny inona filazany reny rehefa mitady fiarahana amin'ny lehilahin'ondry izy salaire zako mieritreritra hoe nykisoa ihany no atao hoe misalaire ka misalaire daholo moa zany na ny ka rehefa tonga reny de mitady an'le ondry vavy eo na lehilahiny iny tadiaviny eo le ondry vavy iny de mikorotana be reo ka raha amin'iny mpiandry ondry zany mbola matory de tsy mpiandry ondry izy dikan'izay zany mila manatry maso mijery hoe aiza iza ny teraka iza zao mikitabataba zao iza ny voahitsaka firiny ao so de efa nandrongatra vala zany koa nitoetry ny ondry zany mamaky vala de mivoaka ny vala mihitsy io ondry io rehefa mamaky vala tsy eo am'le nidirany eo izy mamaky any amin'ny zorony any izy mamaky de misy mamaky anjorony misy ondry mamaky anjorony de ny zavatra misy zany hoe tadiavin'Andriamanitra mpiandry tena mifoa le tena mifoa zany de tena mahafantatra sady tsy matory mijery ny karazan'ondry rehetrarehetra zay zany zavatra tadiavin'Andriamanitra ny tena tadiavina aminay mako zany satria ny mpiandry de zao tsy misy afa-tsy ny pasteur sy lo olona aloha zany voaresaka eo fa zavatra misy koa hoe
na ianao vehivavy na ao tokantrano raha tsy misy zanaka ianao, raha tsisy vady ianao mpiandry ao lehilahy koatra zany. Ka ny zavatra misy vanim-potoana fifoazana zao, andindiniana sy hafa fotoana hafantarana ny tena toetra ny ondry. Hoe izy amin'ireo ondry ireo moa malemy, lasaiza ny ondry ity miahakahaka ty. Misy mako zay mpiandry ondry zany rehefa anontaniana, lasaiza rianina dia zaza tsy hitako izy osy. Fa misy vanim-potoana ny mpiandry ondry, ny ondry indray no mitady azy, lasa ny ely. Dia za na eny fotoana tamin'iray mandeha hoe misy loholona tadiavina tany anaty ala tany. Fa mototra ny baiboly zany a. Ny mpiandry ondry na loholona no mitady ny ondry zay lasa ny anaty ala any. Fa tsy ny ondry no hoe lasa rio ka andao jerena any. Lasa nijery tany ony dia efa loarana tany. Mode dada. Ay efa eny tanan'ny olona zany le mpiandry ondry. Dia le tole vady aman-janaka indray miteny ndao ody dada. Ndao ody dia kapokapoana dada mba ody. Ody aiza? Any ampiandrasan'ondry. Zavatra efa famoto zany. Fa zavatra tena marina dia ny hoe ny mpiandry ondry, na ny pasteur, na ny loholona, na ny ray mpianakaviana amin'ny ankapobeny, reo no mitady ny zanany na ara-panahy na ranofo. Fa amin'izao moa zany nisy olona zay niteny tamiko hoe misy zaza very te fenao revesta, fa hoe tambavaka dia efa hita ihany le zaza. Fa ny tena marina dia zao misy olona tsy mirarahana zany, zay very ihany very, fa za koa aza ty tady ho very ozy. Zany koa toetra ny olona zany, tsy mivaky loha izy nefa natao hoe mpiandry ondry dia tsy mahafantatra misy. Nisy olona zay tany fiangonana Jeunetiko taloha dia zao no nataon'ilay mpiandry ondry. Tsy teo izy tapa-bolana, tsy manontany izy, tsy mandeha selila izy, tsy makaiza izy, tsy hainy hoe feonam-be. Dia izy mbola tonga tany an'ilay fiangonana izy rery ny tao, dia ziska amin'ny 12 sasany izy tao, dia tsy azonona mihitsy. Dia zao no nataony rehefa tonga ny tamin'ny 10, mba natory maraina ny mpino tato. Na kay efa amin'ny 10 zany dia tsy nieritreritra mihitsy izy hoe na kay efa eo izy mamaky baiboly eo dia efa amin'ny 10 niany, mba natory maraina, mba nyray saina mpino ao, na samy natory jiaby reo jiaby. Amin'ny 12 sasany izy vao tonga saina hoe sao dia lasa ny vavaka-ry ary reny olo reny. Mpiandry matory andro ny dikan'izany, fa tsy mpiandry mifoha. Zavatra angatahana dia ny hoe ny tena mifoha mailomailo, jery manahoana ny vario, maharo azy tsara ve sa tsy maharo azy. Misy manko ny vario efa atao fanetinety, fa reny ondry reny mbola misy mandady, hainy mandady eo ambany eo, mbola tafavoaka foana izy. Fa mijery an'iny ianao, misy madinika reny ondry reny, fa tahaka ny ondry vavety ao izy. Rehefa tahaka ny ondry vavety ao izy, manisy ianao, tsy hitanao, tsy ampy foana le ondry ao, izy mipetraka ambany ao. Tsy maintsy miditra any anaty ondry ihany ianao. Ohatra zany ny tadiavin'i Jehova ny fiainantsika fiangonana sy ny fiainan'ny mpiandry ondry na ny pasteur. Zay mahatonga ny pasteur zany hitako daholo lava tranonareo reo, fa matoa tsy hitako ny tranonareo reo, nareo mihitsy tsy mety tsy mampiatrano anahy. Sa tsy marina se? Fa misy indray aloha zany mba te ampiatrano anahy fa mbola tsisy fotoana. Fa manomboka amin'ny oktobra indray zay hiatrano aminareo indray dia zay mba tsy niatranoko aloha, izy aloha mba tsy niatranoko ka mba maniry hiatranoko tsangano tanana. Dia mba aminareo reo indray ambastera mba avageo ny tokantrano, fa za rehefa mamangy any tapoka koa ny atokavako, fa tsy mila anomanana zavatra be ny olona koa zany, ka zay mbola tsisy vola, ka zay za tsy mila vola. Rehefa mila vola dia aterina ty fotsy le vola rehefa mahazo fitahina, fa tsy vola ny andehanako amin'ireo, fa hivavaka sy sodrano tokantranonareo. Fa raha vola indraindray aza mbola mety amme, saky indraindray mbola mety amme, meo voninahitra mitehaka mafy Andriamanitra. Misy olona zany tena malaina mihitsy izy, antranonay pasteur mbola tsy mendrika ny idiranao, fa izy indray mendrika ho. Tsy
misy an'izany fa ny pastera itsodrany ny tokantranonao ny andehanana any ivavaka ho anao andraisanao fitahina sy fanambinana mila hitako ny tranonareo amena ve dia manao mampilaza eo foana ohatr'izay koa reo loolona reo loolona koa tokony ohatra zany mandeha ny atsefatsefany ny ondry any reo mba tsy hanaovany tahaka an'le loolona teo iny hoe efa mifolo tsy hita mihitsy ny loolona anakiraika ny ondry dia mbola mamaky baiboly ao an-trano ihany matory fa tsy mifo zany olona zany dikan'izay zany a tena mila olona mifo mitady ny ely na kaiza ihany na kaiza rakoto na kaiza rabe sao dia marary zany zavatra tadiavina amin'ny mpiandrondro mifo zany amen fa be da be ny mpiandrondro zagaga efa misy marary efa misy maty fa tsy mba hita ny olona sasany efa maty rano ay mampalahelo izy mitondra-bavaka azy fa ny zavatra misy tsy izay misy inona nahafaty azy fa maninona maty satria dia manao tonga maty ohatra n'iny koa ny hafa mila hita ny mpiandry ondry any amin'ireny toerana hielezany ondry reny tadiavina ny very dia ozy soratra masina hoe mandinidinika azy tahaka ny fandinidiniako toy izany no andinidiniako ny ondriko sy amin'izayko azy avy any amin'izay rehetra nielezany tamin'ny andro mandrahona tamin'ny andro mandrahona amin'izao fotoana izao tsisy milaza mihitsy tsika fiangonana manao hoe tsy mandrahona ny andro zao ny lohataona ny tsy mandrahona fa raha ny tanina ny situationtsika any amin'izao fidiran'ny mpianatra zao mandrahona sa tsy mandrahona daholy ila ilatsaka ny ranomaso milahatra vola amin'ny banky emiotiva asepta misy mahay karazana banky rehetrarehetra io hainy daholy dia antaniny izy hoe fa maniny ianao mahay karazana banky ohatra zany dia ozy hoe za niasa amin'ny banky talozy fa tsy niasa amin'ny banky izy fa efa vita ny crédit daholo reo banky rehetrarehetra reo mandrahona daholo tsy ary tsy misy fiainana takona daholo masoandro mamirapiratra tokony hanazava ny fiainana isa-tokantrano amin'izao va ny mpotona izao dia ozy izy Jehova zany tokony endrasako io zay amin'ny andro mandrahona zany hoe ny mpiandry ondry zany a dia tokony manakaiky ny ondry raha avy amin'ny Jehova marina izy amin'izao vanim-potoana izao reo ny filoam-piangonana za moa lolona tena hitako tany Antananarivo dia ozy andana mody telo sabata veraka ho ady aty fo tana mody fa lava loatra kosa kozeanao aloha na dia tsy mantianina azy ondry ty ondry be da be za ody mihitsy aozy ka tsy fantako raha nanaraka metsiky ny ranotany izy aloha nanana vo lasa metsiky ny rano lasako izy toy resy lahatra fa ndeha hoandray ilay lolona ty satria mba mivangina zany dia mba fampahery eo fa tsy mila maka-rivotra na izy koa zany reraka eto reraka izy ary amin'ny lolona ry izy reraka izy eto dia mba maka-rivotra kely koa izy fa na zany naty zany dia eo ihany le namany dia mila andrasina ny ondry fantarina hoe aiza manahoana ny toerana misy ny ondry sy ny andro ny ondry tsy raray avy raha amintsika miteny zao tsy resaka an'izany tsony hoe resaka ekonomika fa amin'izao koa ny aretina be dia be ny aretina mahazo ny olona ary io vola io rehefa mandrahona io vola io anatin'ny tokantrano anakiraiky manaraka an'io koa ny fifankatiavanao ny tokantrano anakiraiky korotana tsy fankahitana ao tokantrano ao jereo ke rehefa misy ny vola ao tokantrano hay ny mpivady tsara mihitsy mifanaja tada inona ny atao loka ohatra ny mifanontany tsara zany ny vehivavy rehefa misy vola any dada inona indray ny atao loka rehefa hariva fa rehefa tsisy vola gasy nahita vola tany ianao ohatra ny fampigidragidra zany anga misy napetraka anao tany ozy keo lehilahy mivaly etsy hoanao amin'izao vary eo zanak'izany tsy nambaritra isy loka nga dadanao sa bebe anareo nipetraka aty ohatra fampigidragidra fa rehefa misy vola ohatra milamina zany o seria hitondray tekao kely aty vetivety eo tonga tekao vetivety inona ny loka atoandro zay aloha ny atoandro fa amin'ny ariva koa me manao bazary milasa manao bazary indroa aby rehefa misy ny vola manao maraina dia manao koa ariva hay ny tokantrano fanaja dika zay miakina ny vola ny fifankatiavana
karaha voaseba koa zany fankatiavana ao izy zany mihalalindalina ny fahasambana mihalalindalina mihamatevina ny rahoana manarona le tokantrano izy ny tompona andraikitra amin'izany ny mpiandrondro ny tompona andraikitra amin'izany ny olana koa manko dia zao ny mpiandrondro tompona andraikitra amin'ny fifankatiavana mpivady nefa ny azo koa aza tsy milamina zay koa ny loza zay ny azo koa tsy milamina dia alamina fotsiny eo dia misy olona zay miresaka izy hoe taiza foana ary ianao ty e dia hoe manao asan'Andriamanitra inona ny asan'Andriamanitra ataonao dia ozany hoe délivrance mba maro olona mba atao délivrance hitanao zany tsisy amin'izay manko ny volany re mandeha fa ianao daholo ve hanenjika ny devoly rehetrarehetra ny tanàna io e laza mpanenjika devoly indray mivadiny ary ny tena mampanany le madama dia zao nanao devoly namoaka devoly tary amin'ny Zertrida te namoaka devoly tary amin'ny Angelina tary tsy misy lehilahy natao délivrance misy vehivavy daholo zay kosa tsy manaiky an'izany fa zay koa ne mba ondrin'Andriamanitra mila andrasana koa zay marina ne le vehivavy fa miandry ondry ianao jereo fa misy andro mandrahoana koa anatin'ny tokantranonao ao marina sa tsy marina lolona misy andro mandraho vao koa aloha ny olanao zay mahatonga atsika hoe atsika koa zany a jereo koa isika zany mba jereko hoe lelo olona io zany re mandeha tsy niantso alola bazay dia tsy niraisiny mandritra ny tapabolana rehefa tsy niraisiny mandritra ny tapabolana dia tonga saina za tsy atrotsony fangamba alola bazay tena nieritreritra hoe tena ny pasteur kosa nga devoly rehetrarehetra tamatavy eto dia za foana ny raha tena avelako mihitsy le satria ay moa tao anatin'ny tapabolana zany vady alola bazay io tany Sainte Marie ndo zay normal be soreny satria vadiny tsy akilany eo devoly enjey aneraky ny taby tanety ka raha amin'iny mbola misy devoly tonga eo amin'ny lola bazay naran'i Jesosy vadiko tsy ao mahita raha aminazy eo raha ohatra ka mihetsika amin'iny eo zavatra misy zany dia zao mila jerena akaiky fa misy rahona matevina eo amin'ny lafin'ny fifankatiavana ao anatin'ny tokantrano anjaranay mpiandrondro ny mamerina an'izany ary tianay mampavatotra andreo fiangonana fa tsy tokony hiova ny fifankatiavana rehefa tsisy ny vola amena ve zay aza ny tokony ampiorina tsara ny fifankatiavana zay tsy fesina zay fa tsy hoe rehefa tsy misy miova ny tsikitsiky lasa tsisy mitsy ao anatin'ny tokantrano lasa tsy miara mandeha mivoaka mandeha mivavaka lasa mifampikidrakidra amin'ny fitenenana lasa miova ny langazy nanenina mihitsy zany zavatra tsy tokony hoeno ao zany nanenina mihitsy nanambady anao jereo ty aratsanao vola veragna tsy misy dia zany no atao nefa ny mba lalana sy fahamarinana ihany ty lalantsika ty raha fa zany misy eo tokantrano dia mandrahona tanteraka ny andro ka anjara mpiandrondro mamerina an'izany amin'ny laoniny lehilahy manaiky vehivavy lehilahy tiany vehivavy manaiky lehilahy fa raha vitatsika miazona an'izay na misy na tsy misy za milaza amintsika fa isy fitahina mananambiampy eo tokantranontsika meo voninahitra amin'tyaka mafy Andriamanitra halleloja amin'ny andro fahoriana mandinidinika ny ondry amin'ny andro fahoriana dia io le niresahana tery ambony hoe jereo tsara kosa fa misy andro fahoriana be da be ne za dia mbola mampahirantsika fiangonana foana zay tsy teo tany Feno Rivesty zay dia tany Antananarivo misy olona maty sendra zay tsy eo dia lasa ty foana ny sainay misy olona amin'ny hôpitaly Jesosy mba manahoana zay ny ondry any mba tonga any ve reny lolona reny rehefa tsy eo pasteur sy lolona tiana satria lolona tiana manko zany eny izy pozy lolona tiana io ndray mandeha efa hitako tao amin'ny fahitana amin'le pataloha ohatra ny steransile iny dia le sakosy babena kely eto iny dia amin'ny semise aksisika raha vao misy marary na hôpitaly be na rima mangy dia eo lolona tiana amin'ny impozina iny ndika zay présent foana izy fa amin'ny fotoana tsy mampa eo azy zay mihitsy ny tena mahasorotiny amin'ny pasteur hoe vita VP ve zay vita ny EC ve zay raha ho amangarano manokana zany zay fa ny zavatra misy amin'ny andro fahoriana ny mpiandry ondry dia tokony tsy hiala ny ondry tokony tsy hiala ny ondry ny tompona nraikitra voalohany eo amin'ny fiangonana eo amin'ny fiandrasana ny ondry tokony tsy miala efa tsy fedy ny ala amin'ny pasteur ny tanàna eto fa raha ny sitrako
tokony eo foana nanotaniko madama misy maty any Tanandava any misy zanaka piny matany ve anao tsy tany aho sy fanarary be tokony nandeha foana ianao nanarary be aza hoa fa hoety lola angelito amin'ny bajajy ianao tikotiko raha ohatra ka marary be satria rehefa tsy mahita madame pasteur na pasteur ny olona dia ohatra ny malahelo ny olona satria amin'ny andro fahoriana io donc zany a raha tena mpiandratsika na lehilahy ndo raisika hoe zay ny anjaran'ny olona sy ny pasteur fa ny raisika koa ny ray mpianakaviana mpiandrony sy ny ray ny mpianakaviana raha misy marary ao anatin'ny tokantrano ka tsy ao dadaka marary le zanaka marary neny malahelo be nge vadinao raha vao marary ianao hoe tsy eo ianao hoe antaninao izy marary ianao marary a modi ianao sy marary inona koa fa hoavy a fa inona ary ty ozy le lehilahy marary inona koa zany anatao anao tsy ndranina fa inona azy ty ao aloha mba teritereo ato amin'ny soroka koa ato teriterena ahoana koa e tapaka maneritery izy poretiny mafy be ay aza atao an'izany fa marary a tsy manao zavatra amin'ny fosy feno fitiavana zanyke mba tadiavan'ny vehivavy rehefa marary ny vaditsika otrorika io azy tonga dia mivadika langazy taiza foana ilany zao vao tonga miova langazy nefa tsy mbola misy massage kely zavatra kely fotsiny dia mba valiko izy za moa aiza fa tsy eo aminao foana fa nitady vola ho antsika e dia andro vary hafa ohatrany sitrana ozy tonga dia vetivety eo alasa goda tonga dia efa sy fanasitranana tsy misy sara ohatra mipetra tanana ny ao an-trano amena ve tonga dia sitrana ny ao an-trano ihany mametra tonga dia salama io e mipetra tanana ny ao an-trano aza mitady lolona metra tanana zany fa ny anao aloha ny tsara indrindra ampahirezo izy zany ke ny olana antsika resaka fotsiny io aretina rehetrarehetra io zany moral ianao ihany ny antony io fa rehefa resinao fanasitranana ny teny tonga nofo na teninao io na tenin'ny zanakanao na tenin'ny vadinao dia mitondra fanasitrananao anao misy zavatra ndresako ohatra zao tany tendrombohitra oliva Jehovah manao démonstration de force ndray mpimaso dia narehatra ny 16 000 hectares tamin'ny Frantsa ndray mpimaso dia narodany ny glissement de terrain tany Inde 4 000 personnes force ny Jehovah reny rehefa tonga loza izy fitsaran'Andriamanitra zany fa te ilaza aminao koa androany force ny Jehovah ndray mpimaso tonga fitahina ao atokantranonao raha vitan'Andriamanitra zany a ho ataon'Andriamanitra aminao koa zany dikan'izay rehefa miteny ny vadinao sitrany ianao afaka ianao za mbola eto akaikinao eto anilanao tokony hanana moraly ianao fa tsy misy teny avy amin'i Jesosy zany a raisiko ampitiavana aiza ny lambanao hopasoako aiza ny lalanao inona ny kiraronao asiko lasira aiza ny servita fa tsy hoe fa raha vao zao kosa dia ozy lehilahy hoe ao anaty armoire ao aiza ny akanjonao pasoako ao anaty armoire ao aiza ny kiraronao asiko lasira eo amboniny etagera eo fa raha mantany le madamo aiza ny portefeuille-nao ndra sy lofa mbola hojerena iny tsy fanarahan'ny lehilahy fa na ny tena marina tokony fanarahana daholo zay ohatranao aiza ny portefeuille-nao anisako ny volanao raha sy lofa mbola misy antoerana nanjarisako azy tsy marina zay fa raha ny tena marina meo ny portefeuille hojerena ahoana no afaka mijery ny portefeuille ko ahoana tsy afaka mijery ny portefeuille inona zao mampitehaka anareo amin'izany fa ny tena marina dia ny hoe amin'ny andro fahoriana fanasitranana ny tenin'ny mpiandrondry amena hoeto ry olona hoeto ry ray mpianakaviana ny teny anasitrana ny ankonanao hoeto ry olona ny teny anasitrana ny tokantrano fiangonana fa raha vitantsika amin'izay manao an'izany za milaza amintsika fa na io pasteur io na reo olona reo tetonge nisy an'izany hoe paroasy ny vidianana moto e fa maninona ny tsy vitantsika zany zao teto tsy mbola nisy paroasy na vidy moto era Madagasikara ho amin'ny paroasy ny raha sy ty tamatavy ty miovoninahitra mitehaka mafy Andriamanitra ary zay
mbola tiako amerenana amintsika manao hoe io force-ny Jehova io tonga amintsika eto eo. Fa moto zany tsy fangataka zany. Tsy fangataka zany. Fa tokony omena fotsiny zany. Tomobile nge mena olona fotsiny tany de goy. Tomobile zany mena fotsiny. Fa rehefa niteny aka nisy olona nino tao. Lakile natolotra teny amin'ny altara. Fa za mino fa za tsy angataka eto fa mbola tsy ampy mivola hividiana tomobile fa za mino fa lakile koa natolotra ny olona eto. Fa tsy amiko rery fa reo mpiandrondro mikely aina. Mampahery atsika, mitory teny amintsika, mamerina ny tokantranontsika amin'ny laoniny reo. Za milatsika raha mba manao ny zavatra tsara reo. Amboary reo e. Amboary reo. Fa tsika lo olona koa ndraindray tsy hita. Tadiavina any anaty ala. Tadiavina amin'ny selile. Lasa izy. Te lasa namonjy selile. Jerena any amonjy selile ndray izy fa tsy namonjy selile. De tsy mety zay. Fa vondrom-bavaka tsy miala any. Sapata tsy miala any. Andavanandro rehefa misy marady tonga any. Naiza naiza. Amin'ny andro fahorena de zany hozy Jehova zany mpiandro ny ondrika amin'ny andro fahorena. Ho taterahany lolo zany. Raha izay no ataony de ho amin'ny olona nisy ny ankonany Jesosy. Raha izay koa ny ataontsika mitady andreo olona reo ka manaraka ny teny olona. Misy olona koa manko tsy manaraka ny tenyreo olona sy pasteur reo. Izy mila tahin'Andriamanitra fa ny ataony any. Zany ray raha vao miala eto de za tsy jelinao amin'izany. Ianao ndray no sako diavany vao miala eo ianao molotra an'io tonga de efa lasa lavitra ve? Tsy andra zay tenenana sy andavany amin'iny amin'ny namany eo. Zany koa ny ataony ondra ndraindray de tsy tonga aminao koa le fitahina fa manomboka izao satria fitsaran'Andriamanitra rao raiso zay teny meny mpiandrondro ianao. Fa raha makatoa an'izany tsika ka manao ny asandreo mpiandrondreo ho feny fitahin'Andriamanitra te fiangonan'Andriamanitra te. Zavatra anankiray faharoa de ty. Mpiandrondry. Mamahany olona ny ondro ve? Tena efa ao anatin'izay. Inona ny jerena? Mamahana ny ondry. Andiny fahatelo ambin'ny folo. Ary antko ny voka avy any amin'ny firenena izy ka angoniko any amin'ny tany samihafa. Dia hoentiko any amin'ny tany sy andrasako eny an-tendrombohitra Israely adoasandrika izy. Ary izy amin'izay tsara no onenana rehetra eran'ny tany. Ny anjara mpiandrondro zany de zao mitondra sakafo. Mitondra sakafo. Hoentiko any amin'ny firenena zay anangonako azy izy any amin'ny tany samihafa de hoentiko any amin'ny tany sy andrasako azy tendrombohitry ny Israely eny Andoasandrika. Hoentiny izy aloha. Isaorana ny tompo fa raha ny pasteur era Madagasikara angambany akoatra tsy fatako zay akoatra ny Tananarivo fa tsika voalohany vita batisa tamin'ny taona ray voalohany. Tsika maro vita batisa ty. De isaorana reo fa tsy pasteur no nitory. Fa fitaovana amin'ny pasteur fa reo paroasy rehetra reo zany no isaorana ny tompo. Tena nanao ny asany. Sary zavatra zany tena nanangona. Ny tantana. Pentao atao batisa. Itsika rehetra nitondra ny havatsika, nitondra ravavintsika, nitondra zanakatsika. Andao. Zany tena mpiandrondro tena manangona aloha. Asan'ny ondro manangona. Fa be da be ny olona tsy manao ny asany hoe inona moa ny asako atao amin'ny mahalolona? Inona ny asako atao amin'ny mahadiakona? Inona ny asako amin'ny mahasamaritana? Fa ny asa zany aloha de zao manangona. Ary rehefa angonina tsy hoe roahana fotsiny ary mangaranao fanjava mitsofoka de eo mandeha 300 metra de mivily. Tsy zay fotsiny io de tonga eto. Fa misy fotoana io zany rehefa manangona de hoentina mihitsy. Manahoana moa ny akoho rehefa hoe ampidirina trano raha mbola vahiny izy. Tsy maintsy maninona le tompo-trano? Tsy pahazana fotsim-bary. Mena katsaka. Fa tsy dressenao fotsiny le akoho. Fa raha misy olona zay namono akoho izy. Mena olona akoho zay tany faritra lavitra be any Antsiranana zay. Lavitra de mena ny olona akoho de ty akoho amin'ny pasteur. De ozy matsa le mpitondra akoho. Vonony anankiray amin'ireo akoho reo. Zay zany nataoko le mpitondra le akoho, zatovo, tovy amin'ny Berto io. Vototra le akoho teny tanany. De za mipetraka ery ambody azo ery, inona nataony? Nandraisany vilivily zay le akoho.
tonga dia nitroany amin'iny tapaka ny elaliako koa tonga dia savilona anao ohatr'izao elan'iny to zay efa maninona ny atao ohatran'io le ako efa ho faty ihany oziko tsy mivaky loha mihitsy fa ny hoan'ny olo-kendry tena hoe akakoa na dia atao hoe voroana azy izy tsy pazana katsaka tarisina makamoramora dia samborina tsy malahelo sy miantra mihitsy am'zany ary mangarano rehefa tsy hoany zay efa tsy haiko momba anao tsy karaha zeny mitondra olona atao batisa tsy karaha zeny fa tambatambaziny izy ny ataole tombotrano izy koa ny ambe katsaka akoho efa tsy malia io izy vary fotsiny akoho nomenan'io fa misy fotoana ianao raha tena mpiandra mariny ianao mitondra olona ato am' Jesosy mandany vola posy ianao sange natao le samatana tsara fanahy nandalo mpisoronao izy nandalo ny levita fa samy nijery fotsiny reo fa nandalo lay samaritana tsara fanahy nasampiny tamy brikiny noetiny tany amin'ny hôpitaly alohako daholo zay lany rehetrarehetra rehefa mipody miala vola posy zany ny atao mpiandrondry zany raha ohatra hitondra olona am' Jesosy raha ohatra miandry ny ondrin'Andriamanitra dia zany koa mba angatana amintsika mpiandrondry misy fotoana ny tsika tahin'Andriamanitra fa tsy fantatsika izy anaovantsika volatsika fa na dia misy olona mibelaka eo ary ny tanana tsisy mba meo za ary ty mba eo izy za ary ty tsisy nefa mba misy ihany mba misy anaovana gote ihany mba misy amidy posiposy ihany dia manina moa raha mandeha tongotra kely eo aloha rehefa mba azo atao rehefa mba misy tsy manana mba alefa le mamoaka posy fantatra ny mpitory filazany tsara ny soratra masiny sambatra miantra fa izy no iatranaka raha manome 5 000 ianao mety ho 500 000 ange meny Jeovanao zany lakile fitahina zany hoe ny manangona ondro tsy mora fa mandeha fahalalana zay nanaovantsika formation mandeha ny hery sy tanjaka mandeha tongotra amin'ny tany lavitra satandraha zao mbola tsy hitako mihitsy ozy VPR teo fa ho hitany izy amin'ity farany taona ity mandeha mamoaka posy tindraindray izy io mampiady mivady volany aminao tsy hita mihitsy misy lo olona tena efa manao kesy anatiny ihany mihitsy tsisy vola tena efa misy 25 000 any elany any fanaovany an'izay hoe mba misy olona mangataka dia tsy manakomena maminatra koa ny zany raha olona hoe manan'Andriamanitra mahery angatahany olona 0 misy olona koa manao ohatr'izany ny olona ny mpiandrondry pastera lo olona mba meo 5 000 any atao fre zaza tsy manana fa zay le tsy tiako mandehandeha aty aminareo aty fa rehefa lolona na pastera no angatahany olona 5 000 ka tsy misy mieritreretra sy mandaniry raha olombelona ozy la ira zay fa ny Andriamanitra ivavahanao dia Andriamanitra mahery Andriamanitra mitahy misy mangataka 5 000 to dia meo 2 000 fa tsy anao ohatra le olona andatsaka fanatitra 200 no tokony alatsaka latsaka ao ny 5 manenina foana mandritra ny ray volana tandreny fa herera fondamentaly natao tamin'ny raha zay fondamentaly labo 25 000 latsaka ao anaty fanda dia manome mpangataka koa rehefa ndray mandeha mba manome 2 na ohatran'izany manao majinika elahy amin'ny manaraka manaova majinika amin'ny trésorier sabata fa raha ohatran'iny matetetika baka elahy dia simba koa elahy ka ny zavatra misy sany dia zao hoe ny manangona tsy mora fa mahafoy vata mahery tanjaka fahasalamana aina vola dia mahatonga tika zay ataovy zany ho antsika mpiandrondry ho antsika ray mpianakaviana antsika mpitory filazany tsara diako na ataovy zany fa tsy fahatiatoko zany ny Efesiana 5:4 araroto ny andro azo anao vatsoa rakitra soany an-danitra ho anao zany fa rehefa tonga Jesosy ianao sy ny ankonanao dia vonjena andova fiainana mandrakizay amen na ve metsika voninahitra mitehaka mafy Andriamanitra halleloja dia hoy izy any amin'ny tany tsara fiandrasana no iandrasako any Andohasandrika ary amin'izay tsara honenana rehetra eran'ny tany tsara honenana tsy misy ohatran'izao apokalipsy izao halleloja ianao ve dia ahita fiangonana ohatran'ity misy olona zay nanao vava mihitsy zara miala amin'ny fiangonana apokalipsy tonga dia mihinako soa tonga dia tsy mivavaka mihitsy aho zo tsy mahita ohatran'io tena marina zany satria iza amintsika reo manalika ireo no milaza fa ratsy ity tsy misy naharay aza fa zao ny zavatra misy rehefa miala tato ny olona dia lazany inona indray
tsy izy sony io, tsy izy sony zany ka tena pasteur Maiola zany fampitadiavana. Fa rehefa miala tato indray ny olona lazainy hoe tsy izy sony io, ko nanino ianao mipetraka tao nandritra ny taona maro? Nanino ianao mipetraka tao nandritra ny taona maro? Mivavanao mihitsy no efa laza hoe tsara, noho izany tsy elako tsony io mandrakizay. Ahoana no ampialanao amin'ny tsara? Ny raha ihany tsara dia ny apoka tsy misy lipsi zany fa apokalipsi. Izy ny teny aminareo fa lipsi no tsara. Apokalipsi ny tsara. Halleluja. Tika zay ato ny tany tsara honenana ato. Fa vao mivoaka eto ianao tsy isy fiainam-panahazonao zany eo. Na makaiza ianao na makaiza. Tsy isy fiainam-panahazonao any fa ampiponao fotsiny hijanonanao any avelany any. Fa tiany fiangonana ho akarina rahatra zay ka raha te hiakatra dia ato mipetraka. Petra tsara dia mamelara lama gasy lamba hoany. Sa tsy marina ve? Za aloha dia manoro hevitra. Fa arakaraky ny anoroana hevitra ny olona. Mbola misy tsara anao ty any. Tsofina rano. Fa tsy isy tsara anao ty zany. Aiza nisy fiangonana isy masera be da be? Ratsy ty. Marina sa tsy marina? Marina. Mijerevy ianao fa tsy isy masera be da be ka iza milaza aminareo fa ratsy fanahy masera, maseny tsara fanandrindra. Masera ny tsara fanandrindra raha misy fiangonana misy masera be da be dia ny apokalipsi misy masera be da be satria manao sary-doha daholo ny azy ve ma. Mbe voninahitra mitehaka mafy Andriamanitra. Halleluja. Ato. Tsara fiandrasana, na sakafo, tsara honenana. Tany honenanao tsy isy sakafo, matamana sa tsy matamana? Tsy matamana anao rehefa tsy isy sakafo ny tananao, raha vilary io e. Tany Fenarivesitra zay nanao fanokanana sy fanosorana. Ta 23. Ka rehefa tonga vahiny any amin'ny olona any moa dia ohatran'ny antsika mandray vahiny indray napetraka any amin'ny Melville le mpiasa. Dia tao amin'ilay hotely anakiraika vanila tao zay napetraka pitany eo. Fa rehefa misakafo koa zay tonga dia efa restaurant kely koa sakafo. Ohatran'ny hoe taxi ho tatily nanao congé matsy amin'ny madama. Efatra andro ianao mipetraka amin'ny hotely misy ventilateur climatisé, dosy, ok rehetra rehetra. Misy terasy mahita ranomasina, rivodrivotry ny kakao sy ny lavanilina tsy an-tany, vao mivoaka ny trano ianao sakafo tsy hitalany no atolotry ny olona anao. Na dia tsara aza tamatavy rano tazomin'ny tany apetraka saoma tsara mihitsy. Ina indray mihoatra an'izany? Tany tsara honenana. Fa raha ny tany, trano fotsiny tsara. Fa ny sakafo tsy tsara, tsy mahatamana zany. Na hoe sakafo tsy tsara, fa ny trano. Fa mahatrano trano koa ny sakafo. Ty anie tsy dia tsara ty tranontsika. Fa le avy aoriana ny tena izy sa tsy marina zay. Fa rehefa tsara ny sakafo tamana foana ny olona na dia matory eo tokotany eo aza. Zany ken'izy. Io tokotany ke BTI izy ile amin'ny varavarana indray mipetraka. Izy io. Izy moa anaran'izy io. Ha? Iza? Neny le baravaranao le matory eo velany eo. Misy manome sakafo azy sika dia tsy raha inona eo foana azy izy. Vao mirava izy sabata, vola fotsiny eny an-tanany. Izy tsy elany io na misy maty azy eo, za tsy alo an'ny apokalipsy io. Sakafo ny mahatrano ny trano. Na dia hoe ilaina aza ny trano tsara. Fa rehefa ampisakafo ianao ampatory eo tokotany eo. Fa matetika ny olona tsy sakafo, izy koa mbola matory eo tokotany. Dikan'izay eny amin'ny tsara fiandrasana. Ary eny an-tendrombohitra avon'Israely no tany iandrasana azy. Any no andriny amin'ny tany tsara ary eny amin'ny fiandrasana tsara ahitra no hinanany dia any an-tendrombohitry ny Israely. Tendrombohitry ny Israely, tany tsara fiananana. Zany hoe avo zany tendrombohitra zany, tendrombohitry ny Israely, toerana misy ny fiangonana ifandraisany amin'ny Andriamanitra. Avo ara-panahy. Zany ny dikan'izany. Eny an-tendrombohitry ny Israely, Israely tena vrai Israely. Rehefa nahitan'i Jesosy Natanaela tao amin'ny Jaona toko voalohany teny fa 7:20 dia hoe indro ny Israely tsy misy inona ozy, tsy misy fitaka. Te hilaza aminao zany androany. Tadiavin'Andriamanitra zany raha tena mihinana sy migioka ny tenin'Andriamanitra zay omenanao ato ianao. Io no ambony indrindra ny fiainam-panahinao.
azo antoka fa mifandray amin'Andriamanitra ianao satria avo be ny toerana misy anao. Tena ho velona ianao ary fahavelomanao tsy eto tany ihany fa hatramin'ny farany mandrakizay. Ho velona foana ianao. Meo voninahitra mitehaka mafy Andriamanitra. Eny amin'ny tendrombohitry n'Israely. Zany ny zavatra nataon'i Jehova. Zany ny mpiandry mamahana ny ondry zany. Dia reto misy teny omeny azy eto. Ary tsy ho babon'ny jentilisa. Aizy izay. Izao no iandry ny ondriko Jehova, ampandry azy. O Jehova Tompo. Ny very ho tadiaviko. Very ho tadiaviko io le hoe tsy matory. Tady, iza ny tsy eo. Misy olona tsy hita mihitsy dia tsy hisy mamanga mihitsy fa any. Aiza nareo tsy hita. Tena notanina le olona anankiray mpiandro ny tany amin'ny faritra anankiray dia ozy hoe fa nanina ny fiangonanao ny ohatran'io sisa davela. Dia ozy izy hoe akadimy le fiangonana teo fa manina ny telo sisa davela. Dia ozy izy le mpiandrondry. Aleo kely tsaratsara tsy izay be tsy androvana. Zany hoe izay very ihany tsy rarahiny fa izay kely eo ihany zany. Zavatra tadiavin'Andriamanitra zany amintsika mpiandrondry dia zao mitady ny very. Misy tsy fidiny ny olona ny hoe tavela any izy. Tena tsy maro tena mihitsy ny olona. Tena tavela izy na amin'ny fiainana ara-panahy. Remboka mpivarotoka, vahina ny ao anatin'ny fiainany ao, ny ray aman-dreniny ao tsy afaka mikofoka izy fa gejany fomban-drazana sy ny fomba kolotsaina malagasy fanaraka amin'ny baiboly. Vadiny tsy mivavaka. Reraka le reny mpianakaviana na mandeha sabata azy vita intsony. Fa ny ataon'ny mpiandrondry dia mitady an'ireny. Ampahirezo izy. Maiza nefa mamerina an'ireny satria raha ohatra ka tsy mifanaraka le vadiny ka ianao lehilahy miresaka amin'ny vadin'olona ao ka tsy tia nivavaka le vadiny ka ianao tratrany ao. Mety mahita raha. Izy indray iny nandalo teo iny teo zay le olona anay iny. Fa maninona fotoana tsy maheto aho izy no atongavany eto. Zava-doza zay. Rehefa ila vaniny zany izy ka hetsika ny devolony. Ianao mampahery ny vadiny eo indray ka ny hoe ndrendray manko ny mivehivavy koa mahita loholona pasteur dia mitomany. Jaly loatra ny atao mivadika io ka le lehilahy efa miandro eo tokotany ka tandre mamafamafa ranomasony ao. Mangina fa zany mbola tia dia zava-doza zay atao mifampiataka lavitra ny seza sy ny any. Zany mbola tia fa maharenina. Inona ny olana anao? Moa tia hava ianao ozy betera. Zava-doza zay le olona. Zany kio zavatra misy revo ao anaty fahorena ny olona. Fa ianao no mitady. Fa rehefa mitady kio ianao. Aza profitena fahalameny olona. Misy koa amintsika mpiandrondry. Zahay pasteur, zahay le olona. Profite an'izany. Occasion tsy misy ohatry te. Eo dia mametra tanana. Marary ny fonao. Ela be le tanana eo amin'ny vavafo eo. Ny anaran'i Jesosy. Tanana 10 raha eo. Ahodikodiny eo mahazo aty amin'ny parabrise rehetrarehetra aty. Tandremo fa tena zava-doza say. Zava-doza. Ka maiza zany mijery an'ireny. Raha mitady olana izy. Misy manko lehilahy zany rehefa mitonga mijery vadina izy. Hijery ny olona izy dia inona ny olana? Meo any numéro telefôna. Tsy fahinreny zany. Numéro telefôna vadin'olona aza tonga dia alaina fa atao fitenerana amin'ny vadiny. Raha misy koa fa antsona maiza raha saroto ny vadinao aza memenanay pasteur sy loholona ny numéro telefôna. Fa zava-doza ireny rehefa tsy hita devoly tsy avela ny vavaka antsony ianao. Izy iny tadiaviny iny numéro iny. Indrindra ka hoe zao avy nanam-potoana amin'ny 9 alina zao fa avy niravany azy. Amin'ny 9 alina vao miantsoantso vadin'olona ry. Tsy mifanaraka aminazy. Ka zavatra misy zany dia ny hoe mitady ny very ny mpiandrondry. Zay ny nataon'i Jehova. Tsy mipetrapetraka fotsiny zany. Fa mijery hevitra mandrakariva ny hamerenana ny ondry ao ambala. Amen. Ny very ho tadiaviko, ny voaroka ampidiko. Miresaka ny voaroka io tsika dia miresaka ny fiangonana. Dia misy olona zany tena mbola resehako ihany moa izy ty. Efa naninona izy natao ohatrany eo. Dia iresaka an'izay arariva. Fa tsy misy voaroroka fotsiny zany. Fa matokoa ny ondry voaroka dia naninona? Ondry maditra. Manoto ny hafa fotsiny ny ataony eo. Misy aminay pasteur ane voaroka. Miala. Voaroka. Ohatra ny ondry rehetrarehetra.
Inona ny antony? Maditra tsy manaraka zay zavatra resahana ato. Dia ny ondriko io zany misy maditra. Zavatra angatahana amintsika dia zao, fiangonana tsy mandehandeha ho azy ny makany an-danitra zany fa lalatery. Karaha jery lala malalaka dia mijereva lala malalaka fa ty zany misy rafitra mipetraka ty. Tsy voaroroka fotsiny zany ianao ao anatin'ny sampana, ao anatin'ny mpandihy, ao anatin'ny musicien, ao anatin'ny diakona, ao anatin'ny lolo. Tsy sitraky ny Jehova zany ny afatesany ratsy fanahy satria rehefa tsy miasa ianao dia maty ny fiainam-panahinao. Fa ny fiangonan'i Jehova eny fanadianay pasteur azy raha vao tsy manaraka ny rafitra dia voaroka. Tikan'izay tian'Andriamanitra ianao ho apody tanteraka. Aza miandry roana voapody. Fa zao mbola tsy voaroka zao dia efa mipetra tsara. Amen ve? Amen. Na za tena miresaka zay. Na za ty ary hoa tsy mipetraka tsara ato. Fa firy zay pasteur ianao? Misy pasteur zato ny amin'ny apokalipsy. Tikan'izay ajao foana le rafitra ao. Fa na izany tsy maintsy atao lehibeako foana. Ahoana fandehany ao? Mahirezy ianao e. Zao mafy bengily asy. Mahirezy ianao. Dia zay koa ny ataoko an'ireo olona sy diakon'ireo. Mahirezy sika. Zay koa ny ataoko antsika fiangonana. Mahirezy sika. Petra tsara. Mahirezy fa mafy angely mandeha makany an-danitra. Tsy maintsy fampahery foana tsika. Mapody fiainam-panahintsika tena ho amin'ny laoniny mba tsy voafitaka tsika. Fa ianao dia ankonan'Andriamanitra. Rehefa ankonan' Jesosy ianao, tsisy zavatra tokony ahory anao zany. Za ankonan' Jesosy dia tsisy tokony ao an-tranoko. Za ankonan' Jesosy dia boka nitrosa mandritra ny 10 taona boka nitrosa dia tsy eritreritra. Inona mahaboka nitrosa? Efa ny ataonao no mahaboka nitrosa anao. 10 taona dia baboa nitrosa foana. Mba mandiny kosa aloha. Fa ny tena marina raha anao ny toromarika meny mpiandrondro ianao, tsy maintsy mivoaka mpandresy ianao. Satria Jesosy le efa nandresy no atokantranonao. Izy ny miahy anao. Ary mbola vonina iahanao hatramin'izao koa mandrakizay. Meo voninahitra miteka mafy Andriamanitra. Halleluja. Dia hoy izy, ny malemy ho atanjahako fa ny matavy. Ny malemy folaka ho amarako, ny malemy ho atanjahako. Zany ho amarana zany. Namaky teo ny telo olona diosiny ho amariniko izy. Ho amarana. Zany amarana zany reny zazakely reny rehefa tsy mandeha tara fandehanana dia asiana rora ao amin'ny tanana dia safona amin'ny rora ny tanana dia amaramarana tsikelikely hotrorina tsikelikely an'iny. Teriterena amin'ny rora ny laferan'ny zaza sy ny bassin an'iny sy ny faladian'iny dia matanjaka ho azy izy. Fa tsisy hoe ho amarana dia efa ila ho folaka le olona. Ho amarana dia aolana daholo ny tongony manontolo. Ay! Nanan'inona no amarako izy dia folaka. Dikan'izay no la malemy tanana. Ila mandambolambo. Na teny rora aveny amin'ny vavanao. Ataonao amin'izay faritra marary. Teny aveny amin'ny vavanao. Rano ane iny rora iny. Ino no entinao mampahery le olona. Meo azy. Fa tsy hoe tsy manamboly izy dia tonga dia efa zany rehefa tsy manao fahafolon-karena. Boka ny trosa na ny volany aza misaona mandrakariva. Ola ho amarana tsotra zany. Manatona aloha an' Jesosy. Fa ny olona koa na dia atao saina manatona an' Jesosy mihitsy tsy avy eo izy anao fahafolon-karena. Ela tsy nahita ako fahafolon-karena ho alefako any fa anao viena atsasany. Dia laza koa izy manao be fihinana be ihany dia tsy manana fanaritra nefa iny hitain'Andriamanitra antsika. Dikan'izay ho amarana. Ny malemy ho atanjahana. Mahay mitondra fahalemeny olona. Faiza miaina. Io le any anatin'iny bokony zaraiko taminareo diakona sy lolo iny misy an'izany. Règle de 4C. Ça 4S izy. Savoir vivre. Mahay miaina ianao. Malemy fanahy amin'ny olona reraka. Saola zay soratra masina Mosesy dia olona nalemy fanahy indrindra tetỳ ambony tany. Rehefa ianao zany fitiany Jehova mpitarika. Rehefa ianao fitiany Jehova olohany. Ny toe-panahy tokony ananao dia zao manana fahalemem-panahy ianao. Amen. Fa be da be ny ray mpianakaviana tonga dia efa tefa-tsofina vao miteny io vava amin'ny vadiny eo. Fanakaiza daholo averenindray mandeha koa e. Aiza daholo ny vola. Teneny eo raha te aso. Tonga dia atodingisa ela tsy fakahita.
rambona malina tonga dia rambona dretra tonga dia eny amin'ny tare vo miteny fotsiny tonga dia fa tsisy fahalemem-pana vehivavy koa misy masika mitatataka teny ray ny tenen'le lehilahy aiza mivary tonga dia vingana izy volana petraka anao to tonga dia paquet tsy mba paquet fa carton mihitsy za kosa ve tenenao hoe aiza mivary za tany miasa fa mbola tsy nahazo vola tonga dia fa hoe aiza mivolana petraka anao nga ianao nametraka loka tato na ny fonao aza raha ohatra 5 normal amin'ny degré ny fioaran'ny toe-ponao tonga dia miakatra 20 zay dikan'izay zany a hitakina ny fahalemem-panahy hiasa ao anatin'ny tokantrano ka ny fampidina ny olona amin'ny laoniny ny mpiandro ny tokony hanana zany toe-panahy zany amena tokony hanana zany toe-panahy zany dia ny hafatra ho antsika izany a manana an'izay tsika zay nefa tsy azoazo fa efa niraisina avy amin'ny Jehovah zay manana an'izay daholo na ray mpianakaviana apokalipsia na diakona na lolona na pasteur ny fanontaniana mipetraka dia zao manao an'izay ve sa tsy manao an'izay fa raha manao an'izay tsika ho amintsika Jesosy tsy misy zavatra tsy ampy ao tokantranonao tsy manao an'izay tsika dia ozy ny soratra masina fa ny matavy sy ny matanjaka kosa ozy ho aringako ka andrasako amin'ny fitsarana dikan'izay betsaka ny sakafo menantsika ray mpianakaviana pasteur loolona diakona fa ao tsika midoboka fotsiny anatin'ny trano ao matavitsika mihinana fotsiny miaina misoratra masina fotsiny fa tsy mizary tsy manao ny asa tsy mitory tsy manamatra tsy mapody tsy mamany any atendrombohitra tozy Jehovah andrasako amin'ny fitsarana fa ho anontaniany Jehovah tsika vita ve ny asa sa tsy vita andro fitsarana zao dia zay lazay ny soratra masina faratra eo miandry ondry mpitsara marina dia ahoana lazainy ary ny aminareo ondrika izao izy lazainy Jehovah tompo indro tsaraiko ny adin'ny ondry aman'ondry amin'ny osy dia ny adin'ny ondry lasiny osolahy namany aminy ny mpiandry zany a ny toe-panahin'i Jehovah dia tsy maintsy mitsara ny ondry izy ary efa mitsara izy tsy mitanila amena ve zay zany a lo olona pasteur tsy mitanila zany zay fa mitsara zay dia mitsara marina fa indrenana nanan'i Solomona le nitsara n'ilay vehivavy maty ny zanaky ny anankiraika natakalo le niteraka maty an'ilay tsy maty ny zanany dia ozy le vehivavy anankiraika maty ny azy ka ny zanako nalainy rehefa natory aho ozy dia nalainy eo aminy ka io ny zanako ozy fa ny azy maty voatsindriny toy Solomona nalaivy ny sabatra zarao roa ny zaza dia samy manana tsasany ngamba niny nalay le pira ny tsasany ihany ny tsasany ianao fa manana tsasany Solomona ozy le tompony le zaza nateraka manao hoe meo azy ny zaza fa asa finoana meo anitsy ny zaza fa eo ny tompony zaza ozy alleloia mila mangataka fahendrena mandrakariva mpiandrondry amin'ny Jehovah hoe zany ny adin'ny ondry tsy mitongilana tsy hoe zay bebe vola dia iny marina zany mety tafalatsaka ato anatin'ny fiangonana koa zany fa zany aza resahana pasteur Pérodin tsara ny be vola fa ny be vola koa anarina andeha mahitsy fa tsy hoe be vola ampalahelo malahelo malahelo koa tsy hoe malahelo foana malahelo foana dia malahelo foana tsy mba ezaka ho be vola mihitsy fa ny be vola nga tonga dia be vola tarakibondreniny ny anatra ny afy fa afaka amin'ny Jehovah matoky amin'ny fahafolokarena fa misy ny olona rehefa mangataka izy ka kely vola aminy dia tsy manao fahafolokarena malahelo foana ianao raha voazany ko ny ataonao fa ny marina foana fa rehefa manao tsara ianao tsy maintsy anaovan'i Jehovah tsara foana ianao dia zay mahatonga soratra masina hoe zay manana zay mbola kely zay manana dia mbola hiamanina ihany ozy hiamanana ihany tsofina rano anareo manan-karena sy manam-bola rehetra reo mbola manana nareo zay tsy manana dia mbola ninona ihany manao fahafolokarena dia hiamanana nareo ary to be da be le tsy manana fa tsika zany a mila mihoatra amin'ny fiainana mila mihoatra amin'ny alala finoana fa velona ny Andriamantsika ka mitsara zany ondry lahy sy ny osy lahy raha jerentsika ny tantaran'ny ondry sy ny osy dia zao samy manana ny toerany reo fa miady ny ondry ka mety zao anjara raha miandany amin'ny olona ianao za ty ve ondry sa osy zay ny fantaniana mipetraka ondry ve za ty raha vao miady ianao ato tokantrano ato anaty fiangonana dia anontany io ny tenanao so dia osy ary ny osy atahorany akoho sa tsy atahorany inona biby atahorany akoho indrindra
dikan'izay fady akoho ianao farany ozy fa midiva mafy mba ondry ianao raha ny tantarany ondry sy ny osy fa tsy maintsy tsaraina ny adin'ireo ao anatin'ny fiangonana dika zay tsy maintsy milefitra ianao fa mangala foana ny ondry amen zay zay soratra masina moa ataonareo zavatra kely fa nandanianareo ny ahitra tsara dia nanososian'ny tongotrareo ny ahitrareo sisa ary nosotroanareo ny rano madio dia n'olo toy ny tongotrareo ny mpiandrony zany mihinana ahitra tsara izy ahoana ny hevitra zany zay pasteur zay pasteur sy loha olona mahazo an'ity pilipitra ty tsy efa niteny va Jesosy aza mangalatra tsy efa niteny va Jesosy aza mijangajanga ny raisinay ho zavatra tsara zay fa rehefa mananatra ny ondry ndray zay ataona inona ndray zay teny zay hitsakitsahanay amin'ny tongotray ny ondry ndray zany tenenina hoe tandre mijangajanga fa tsy rariny zany tandre mangalatra fa tsy rariny ataona inona ndray nefa reo hososen'ny tongotray ndray zay ndray mangalatra zay ndray mijangajanga hoaninareo ny tsara fa lazainareo tsara fa après hososen'ny tongotrareo ndray teny voaloton'ny tongotrareo ndray ozy hoaniny ondrinareo dikan'izay le zavatra tsara jereny fiangonana to sosen'ny tongotrareo ndray noho izany tsy mety zany ry mpiandry ondry tsy mety zany ry perodera kotomalala vady mivoangy kotomalala fa rehefa mpiandry ondry dia mpiandry ondry rehefa ninana sakafo tsara meo sakafo tsara koa ny ondry andrasanao rehefa hitanao fa tsara ny menanao akasitrao tsara zany meo zavatra tsara dia ataovo aza atao hitan'ny fiangonana fa hososen'ny tongotrareo ndray na loton'ny tongotrareo ndray ny teny tsara ny menao zany ke ny olana nay mpiandry ondry zay manao fa ny ondry andrasanay tsy avelanao tratsy marina zay dia eto mananatra ny mpiandry ondry tena andraso tsara ny ondry dia tsara ao tsara amen tsara ao tsara fa ny fitahina io ny tena marina amin'io avy any an-danitra ka raha tena hitahin'Andriamanitra ny mpiandry ondry zany Davida zany ne malaza ny mpiandry ondry fa inona ny tsy omeny Jehovah ny Davida za mino fa omeny antsika mpiandry ondry koa zany omeny antsika ray mpianakaviana koa zany omeny antsika diakona koa zany ny andro zany dia zao mila fitandremana satria andro fitsarana zao aza hososena ry mpiandry ondry ny teny tsara zay efa nomenao ny toetrako sy ny toetranao no manao sosy an'io fa zay voaloton'ny tongotra atsika lazaintsika tsara lazaintsika mety omentsika ny ondry ndray nefa ny ananarantsika ny ondry tsy maharesy lahatra ny ondry andrasana zany ary tsy mahatsara azy dia zay ny lazay soratra masina ao Petera manao hoe rahalahy tandremo ny ondry andrasanareo tandremo ny tenanareo sy ny ondry koa amin'izany lolona zay eo aminareo izao zay namany lolona zaho pasteur Perodin zay lolona koa zaho n'apôstôly koa ny resaka zay izy apôstôly fosiny hoe zaho lolona namany lolona pasteur Perodin koa eto lolona sady efa avy lolona vavolombela fijalia Kristy sy piombona fijaliana piombona voninahitra zay efa aseho zay efa aseho koa piombona fijaliana piombona voninahitra amin'izay efa aseho koa dia ondrin'Andriamanitra dia mananatra azy hoe andraso ny ondrin'Andriamanitra zay eo aminareo mitandrina azy tsy antery tsy safidy tsy antery ny antsonantsika loholona sy pasteur tsisy antery io fa na izany na jalo zo soratra masina fa amin'ny zoto-po alleluia promotion mazoto andraso ny ondrin'Andriamanitra amin'ny sitrapo araka an'Andriamanitra araka an'Andriamanitra ny fiandrasana ondry aza atao araka an'Andriamanitra eo i pasteur Perodin aza atao araka an'Andriamanitra eo ry diakona fantatsika ny araka an'Andriamanitra sy ny tsy araka an'Andriamanitra ny anarantsika zany zay vatsika vao tonga lolona sy diako fa araka an'Andriamanitra ny sy resahany eto amin'ny tsy fitiavana tsy amin'ny fitiavana rena maloto fa amin'ny zotom-panahy amen na mahazo to zotom-panahy
misy mamme raiso mpitiavana tsika ondron'Andriamanitra koa manao zavatra tsara lolona amin'ny pastera meo zavatra sotom-panahy fa tsy hoe rehefa aza ty amiko fa folo-karena aza rotsaka ao tsony anjanao ny dimma virios zany vai fanatitra zarazarao ao tandremo rehefa mirava arena maloto zany sitraky Jehova ho anao zany tsisy lalàna zany ato amin'ny famina te volan'ny fitao-trano dia avilivily atsy avilivily aroa za milaza amintsika fa tsy araka sitrapon'Andriamanitra zany arena maloto zany zay maloto diako mbo aloto vera makany amin'ny pariafa ajanono zany fa mizotom-panahy fitahina matetika ny Andriamanitra ivavahasika dia Andriamanitra mahagaga raha hainy maneho ny voninany fa mivava ny tany tsy ahotsy ahoana mirehatra zao tontolo zao tsy ahotsy ahoana hainy manrodina izao tontolo zao mamoana olona 5,400 ndray mipimaso hainy koa mampisy vola ao anatin'ny tokantranao miliara ndray mipimaso démonstration de force zany fa tsy hoe ato ianao no anodikodina any amin'ny ondriany ianao no filatilaty tsy marina zany saila zay sotandremo zany tsy ho mpanjakazaka amin'ny anjara fiandrasana fa ho fianaran'ny ondry ary rehefa miseho ny lohan'ny mpiandry dia azo satro-boninahitra tsy mety simba ianao amen manjakazaka zany lehibe eto marina pasteur Perodel lehibe eto fa mbola misy collégial ao mbola misy loholona ao mbola misy paroasy tsy manjakazaka zany tanànanay ty aza miresaka an'izany tika zay manana ny toe-panaraka an'Andriamanitra amen ave fa raha ananatsika zany miseho ny lohan'ny mpiandry ianao anisany andova fiainana mandrakizay ianao sy ny ankonana aza diny fa tsisy miresaka 3e guerre mondiale sy fiafarany zao tontolo zao am'izao amin'ny adin'ny Ukraine sy fiandaniny occidentaux sy tsisy miresaka fahatombotra ny 3e guerre fanontaniana mipetraka andro fitsarana manahoana ny toe-panahinao mivonosa tsara fa eo tsisy fitsarana miakatra koa hoe zay efa zao zay efa mangasy fotsy zay efa mandraisa fanapakevitra na mpiandry na ny andrasana ataovy mahitsy lalakale dia andova fiainana ianao amen hoy ny antsony Jesosy tamin'ny Petera moty iavy va ianao ahoana ny olona valiny mafy betsika isa roa telo moty ianao very Petera tianao fahano ary ny fa fahano ary na very ny fahandroany ray moty iava ianao ry Petera mihoatra ny fitiavany fanao ianao mahalala fa tianao zany tokoa zay dia inona setra n'izay fitiavan'ny Jehova atsika zay sy fitiavantsika an Jesosy inona setra zay andraso ary ny ondrika tena miandry ve dia engany atsika mba hanao mibaiko an Jesosy amen fa raha manao mibaiko an Jesosy sika tsy calcul avy amintsika olombelona mihitsy no ahatongavan'i Jesosy ao anatin'ny ankonanao tsy calcul hoe ataoko zao ry marina misy eritreritra ao fa ataon'i Jehova zavatra mahagaga eo amin'ny fiainanao sy ny ankonanao manomboka izao ianao ny zanakao alohan'ny fahatsorambiny mivadinao anana fahendrena fitoeram-bolanao hotahin'Andriamanitra fitoeram-barinao amin'ny gony lava tsy ho lalanina ny fitahina moto lasa tôbila bisikileta lasa moto tsy maintsy miakatra foana fiainanao rehefa mandeha fahitsina anao ho ataon'Andriamanitra amintsika ane izany voninahitra ao an'Andriamanitra hiaraka hitsangantsika hivavaka tompony omba sy hitahantsika hivavakantsika raha eo misaotranao indrindra no famindramponao zao fitiavanao no tahinao sy nambinao zay Jesosy tratry zao raha sy fotoana zao voninahitra ao anao reriany zay hatramin'ny taloha indrindrako mandrakizay misaotra tompo alleluia amen mazoto toerana
Reo atao batisa reo aloha izy daholo le atao batisa mitsangana ty malakilaky. Mahazo toerana le olona azafady. Le atao batisa mitsangana kely aty azafady. Malakilaky le atao batisa. Maka andetsika rehefa avy eo vita ny fanatitra dia mandetsika fa mifady anina mitondra bavaka antsika. Aizo. Zay atao batisa mba makanesa ty azafady a. Ndao ary mandrositsika. Mandrositsika a. Mandroso anjakainga antsika fa mandeha fotoana zalahy. Izy dimy mianada enina kiala eny kiala atao batisa dia ray nanto fa pasteur Perodin nanao batisa ny kiala. Alleluia. Misy diakona mitondra ny kiala, misy diakona zany mitondra ny kiala mandeha miaraka amin'ny pasteur Perodin. Alefa sary amin'ny Facebook atao milalaka mihitsy kiala amin'ity ariva ty. Ry izy enina mianada ny tompony mba sitahanareo a atao batisa nareo. Mino an'Andriamanitra ve nareo? Mino ve nareo fa naniraka Jesosy Kristy tompo zanany izy? Mino ve nareo fa maty Jesosy? Maty tamin'ny andro iny Jesosy? Atsasaky ny herinandro Jesosy maty, nitsangana tamin'ny andro sabata Jesosy. Anareo lahy ve mahay an'izany? Sabata Jesosy nitsangana. Zany. Sao dia le antanina hoe tsy mahay. Ya. Nareo ve mino fa manao fahafolo-karena atao amin'ny Apokalipsy? Dia rehefa tahin'Andriamanitra ve nareo vonona hanao fahafolo-karena? Manao ray alina mandrotsaka arivo dia manao fanatitra ohatra arivo na dimanjato dia roa alina mandrotsaka roa arivo. Fa rehefa ray tapitrisa manotraka ray hetsy aza misalasala. So dia manoatra le olona teo hoe way le gona. Ray roa alina be zao ve arotsaka eo. So dia manao ohatran'izany dia tsy mety zany. Ao fa arotsaka tsara zany. Dia mino ve nareo fa tempolin'Andriamanitra ny tenanareo? Mino. Azo lotona ve tempolin'Andriamanitra sa tsy azo? Tsy azo. Inona daholo mandoto amin'ny fihinana? Kiso, krevety, laoka tsisy sisiny. Isan-karazany mihitsy ny andretom-panompona. Anareo latsy miteny mihitsy. Inona ny anareo lahy fantatrareo so dia manoatra le zalahy kely anankiray keo hoe milaza biby mana tongotra efatra dia tonga izy dia niteny akoho. Dia hoe akoho hafahafa koa zany. Akoho tsy mana tongotra efatra. Inona ny anareo lahy biby maloto fantatrareo? Kiso. Iny aloha dia mahita raha iny. Inona ny lala izy? Gisa. Mana tongotra efatra ve? Gisa hafahafa zay milaza samy milaza biby maloto anakiraika daholo nareo enina afa tsy kiala rery. Inona biby maloto fantatrao? Mana tongotra efatra. Maloto. Mana tongotra efatra. Tenena koa sasany. Ino mana tongotra efatra? Averelo le zavatra ny tenenina teo tsy maninona. Kiso raika. Inona koa? Alika. Dia inona koa? Saka. Inona koa? Rola. Bitro. Inona koa? Osy. Osy tsy maloto ny osy fa le azonao tsara le autorité teo ngambany dia zay mahatonga anao hoe osy maloto fa osy tsy maloto fa reny madio reny raha fihinana fa natao ohatra eny. Ya. Tika zay zany areo maloto reo tempolin'Andriamanitra tsy azo lotona tempolin'Andriamanitra. Inona indray any amiditra mivava tsy azo hohanina ankoatran'ireo zava-pisotro na ny drogy. Drogy, anareo lahy miteny drogy. Nareo lahy mahay drogy tsara. Inona daholo ny drogy manimba? Drogba. Inona? Tenena tsara rahalahy. Inona hoe? Rongony. Rongony ihany moa ny jamala sa inona? Rongony ihany jamala? Rahalahy. Rongony ihany ve ny jamala? So dia tsy ampahafantarana hoe atao hoe ka rongony ihany jamala mitody ihany. Ianao zao mpalasa mpanetana rehefa lehibe. Pozinao ohatra le mpihira ety aloha ety rehefa lehibe tody makany aloha. Rongony ihany jamala. Teneny mafy. Tiaka mafy tsika. Dia manimba reny.
mampisoikatratra reny mavoan'ny tuberculose reny manimba tsy tian'Andriamanitra maivandoha reny maivandoha zay ke mahatonga andreny rehefa mandeha tsy ngevangevandreny maivana ny lohany ao efa sotro toka zay mbola tsy sotro efa sotro rahalahy tika ataovy koa mipaozy mamitoka mitodika makany ataovy mipaozy mamitoka sady mandeha makanika mamitoka alahy zany efa avy marina le zalahy io tsarasara ratsy zany ratsy dika zay tsy azo atao rehefa hoe ratsy ny olona mandeha mahitsy ny misotro toka sady niala vola mbola mandeha mivilana ihany tokony hoe mandeha manidina raha mandeha manidina io nanao daholo ny olona hoe rehefa misotro toka dia mandeha rehefa mandeha manidina nazary mba nihinana koa ako mba te hanidina koa sa tsy mana zay fa manimba reo tsy mety zany zay manimba reo zao nataonareo za manaiky an Jesosy Kristy tompotompomonjy ny fiainako lefa isa roa telo tsangana tanakavanana za manaiky an Jesosy Kristy lefa isa roa telo mino foko manontolo afa ny antsangan'Andriamanitra tamaty izy lefa mino foko manontolo afa efa ny antsangan'Andriamanitra tamaty izy lefa nareo lahy kiala mino foko manontolo afa efa ny antsangan'Andriamanitra tamaty izy kiala midongo be mena vola ndray vo iteny mandoalika aritsika rehetra dia tondrambavaka atsika mandoalika an'ilay olona ny anapotera mitondram-bavaka asiana mianata uy vola mitongotra raky uy ento Jehovah raha eo misaotra anao indrindra zay no famindram-pona sy fitiavanao reto tsy mianana mianata isaorana ranao masina mba ho vita batisa izy reto andova fiainana ianao Andriamanitra koa no mba sitahy azy reto ny ara-panahy androany dia voasoratra ny an-danitra ny anaran'izy ireo ny fatorana mahazo ankiala koa dia ho afaka androany dia anao zava-mahagaga amin'ny fiainana io mpanompo vavinao io anao Jehovah fa tonga ny fotoana amonjenao azy sy anafahanao azy tahaka izany koa izy tia mianata reto Jesosy manomboka izao dia ho tompo sy mpamonjy ny fiainany ankonany ianao dia ho tsy takatra ny saina ny zavatra ataonao amin'ny fiainany sy ny fiainany fiangonana zay anao batisa amin'ny rano fiainao kosa anao batisa ny fanamasina ny anaran'i Jesosy amen rehefa vita ny fotoana dia hoentina ny lamba dia iry amin'ny vavahady iry andrasana pastera sy ny tompona andraikitra izay nitondra anareo miaraka amin'ny frère anareo iry andrasana pastera rehefa vita ny fotoana fa zao mbola anao fanafitritsika mena mpanentana mavitrika ny fanohizana ny fotoana natsika mbola tehaka voninahitra an Jesosy rery ihany alleluia atovy tehaka mandresy lahatra le izy alleluia ya zao tsika dia hitrany amin'ny fanatitra sy ny ampafolo-karenandray retony koral mandravaka ny fanatitra dia ny antsoa manao hira anankiray ary ny amla manao hira anankiray dia manaraka azy ao ny kitsa izany isika kosa miandry ny lamina ataon'ny diakona dia miroso manao ny fanatitra izany
Fanififalini tumpunu erikyo hafapo ao satria sy adanampo manalala helo manombe firambaova mandraky zaira hoiraha mandraky zaira hoiraha oh yeah. Hira fanififalini tumpunu erikyo hafapo ao satria adanampo manalala helo manombe firambava mandraky zaira hoiraha mandraky zaira hoiraha hira hira mandraky zaira hira ilas nitafuna hira ilas nitarana hira wanilai ivelumaku hanu mandraky zai hira ilas nitafuna hira ilas nitarana hira wanilai ivelumaku hanu mandraky zai hira ilas nitafuna hira ilas nitarana hira wanilai ivelumaku hanu mandraky zai hira ilas nitafuna hira ilas nitarana hira wanilai ivelumaku hanu mandraky zai hira fanififalini tumpunu erikyo hafapo ao satria adanampo manalala helo manombe firambava mandraky zai
Fangaratiagna zay fa eniko zay latsy fanambaniagna indrindra koa resedra zay mamahy mangidy regny karaha ny vakina agnaty vava tsahoako ambady saondragny izy le baba zao tsy hiala satria zaho efa alove tro zao tsy hiala satria fiainako jiaby efa aminao ka zegny tompo le voady zay ataoko aminao ka zegny lalagny itondranao zaho de ekeko fô nayantra amanegna za tsy hiala zagnahary fa tsapako fitantananao atranetrane atramizao mbola salamo venegna somatsara rano fanompoko anao izy zegny za tsy hiala nanomezanao anatale zay tsapako fa tsara na maro magnaratsy akilanao rô za tsy hiala ianao le bateri ferovana i odoria miazona ijoro atranetrany tsy ikozia tsy natako namsaraka ny alako amin'ny fampoko anao zegny babano tsy natako nampiemitrava meka zany fikitra aminao Nolo fatiza paradisa tanzungana sangatani yalapa Quanti
Saundragny izy le baba zao tsy hiala satra zaho efa alovy zao tsy hiala satra fiainako jiaby efa aminao ka zegny tompo le voady zay ataoko aminao ka zegny lalagny itondranao zaho de ekeko fô nayantra amanegna za tsy hiala zagnahary fa tsapako fitantananao atrany atramizao mbola salamo venegna somatsara rano fanompoko anao izy zegny za tsy hiala nanomezanao anatale zay tsapako fa tsara na maro magnaratsy akilanao rô za tsy hiala ianao le bateri ferovana i odoria miazona ijoro atrany tsy ikozia tsy natokona misaraka ny alako amin'ny fampoko anao zegny babano tsy natokona mpiemitrava meka zany fikitra aminao na intsen'olo faty zaho paradisa tanjonana sagnatra ny alapa fivavana ny tokona fiezana ny tsaratsara vita talo za ty alaminao tatao makivy sakandalagna zegny satria misy nanakigna maro koa tsy nankata natamafy niady sagnatra overy fagna ambiandakagnano tongotra tsy hiala pa ira rehetra reo ny fandimbia nandravaka zay fanatitra Isaia kasitrana izy reo dao tsika mbola iteka voninahitra an'Andriamanitra irery any eya zao kosa tsika dia iomankomagna ny amin'ny filazanandrara sy ny tsara ho fantatra ary ny vaovao zay nivony régionaly ndao resitsika ny ray aman-dreny zay tondra zay vaovao tsara ho fantatra Isaia ndao resitsika miteka mabe voninahitra an'Andriamanitra irery any Saya kamera sana tareta target sa tamre po kamre pesimbre prasen tage boya Sing tabatap tina tuknam sarakanya lakon fampukano sing babanu tina tuknam piem chavo mekezan fitamno naintenulu fatisa paradisa tanjungana sangatani alabo fivavanga ni tukumak fiezanga tsaratsara vita talo zati alamino kabe le fagnaratsiagna zay fa eniko zay latsy fanambaniagna indrindra koa resedra zay mamay mangidy regny karaha ny vakina agnaty vava tsahoako ambadiky saondragny izy le baba zao tsy hiala satra zaho efa alovy zao tsy hiala satra fiainako jiaby efa aminao ka zegny tompo le voady zay ataoko aminao ka zegny lalagny itondranao zaho de ekeko fô nayantra amanegna za tsy hiala zagnahary fa tsapako fitantananao atrany atramizao mbola salamo venegna somatsara rano fanompoko anao izy zegny za tsy hiala nanomezanao anatale zay tsapako fa tsara na maro magnaratsy akilanao rô za tsy hiala ianao le bateri ferovana i odoria miazona ijoro atrany tsy ikozia tsy natokona misaraka ny alako amin'ny fampoko anao zegny babano tsy natokona mpiemitrava meka zany fikitra aminao na intsen'olo faty zaho paradisa tanjonana sagnatra ny alapa fivavana ny tokona fiezana ny tsaratsara vita talo za ty alaminao tatao makivy sakandalagna zegny satria misy nanakigna maro koa tsy nankata natamafy niady sagnatra overy fagna ambiandakagnano tongotra tsy hiala pa agnaradia androso fogna ndraika mba ho tsara fanompagna misy tandrona zay hitako mbara mandraky zay haketo za tsy hiala na maro favaly na maro pankahala efa nao araika vao ny finoko ray satria za magnategna fiainagna mandraky zay nefa izambola mpanota tsy mavita teny rery mamindrafo amina fa za tsy amery na ireny efa vita fatomaty aminao ka za tsy ala na maro koa mpagnetsiky na maro pankahala za tsy iova lokoloko zegny satria anao jesosy araika vao ntavandragny tsy natokona misaraka ny alako amin'ny fampoko anao zegny babano tsy natokona mpiemitrava meka zany fikitra aminao na intsen'olo faty zaho paradisa tanjongana sagnatra ny alapa fivavana ny tokona fiezana ny tsaratsara vita talo za ty alaminao na maro
ratsy namaro mpangery fa fanombokanao raviagna ndraiky tsy orendrika raha misy sakandalagna misy koa ny olo tsy ataoko agnaragnanao nazôvo koa mivola etsy-andaniny koa satana te animba te amony za tsy tiany mahita fenam-palako mirosy koa koa verindalagna zegny ataoko sagnatrako fa maty za andova laiky paradisa koa yeah. Za tsy ala aminao na de maro ady mandalo nega za tsy andao sady fagnireko mba hipetapetaka aminao Andriamanitra ataoko sagnatrany hiala aminao maro magnaratsy magnadalanay aty ozay ony tsy mba mandinika am life ty fa za tsy ala aminao satria ny foko jiaby efa lasanao tsy natokona misaraka ny alako am fampoko aminao zay vavanolo Nampiem chava meka zany fikitra aminao na inteny olo faty zaho paradisa tanjongana sangatrany alapa fivavagna ny tokona fiezagna mitsaratsara vita talo za tsy alaminao namanidy kazajareo babilany tsy vaty bomandraky zay tsy aovaloko zany satria fa taminanay tafo satisfaction marovizany ho fidinao tamararovanao atrany aminao vo magneky za de soy asitako Tulize tukuni alako anao sambatamatra mananganao tope masavamino panuana sakwando namako amnao akagny lakle dekra fomba namonjegnale anao le berker boka ionkavanandre zay mifona hoay mandraky ramontany aroena mety olany tsy karo andany tragno volamena mavariagny raha jiajiaby gagagny tsisy izigna fazavagny ka zegny mboka raha tsisy anjara zanaky satany ndraiky rababla tsy natokona misaraka ny alako am fampoko aminao zay vavanolo tsy natokona mpiemitrava meka zany fikitra aminao na inteny olo faty zaho paradisa tanjongana sangatrany alapa vivavagna ny tokona fiezagna mitsaratsara vita talo za tsy alaminao zao tsy alaminao fefa latsakaboko fitiavapanao ka zao tsy alaminao zegny tabata tsy natokona misaraka ny alako am fampoko aminao zay vavanolo tsy natokona mpiemitrava meka zany fikitra aminao na inteny olo faty zaho paradisa tanjongana sangatrany alapa fivavagna ny tokona fiezagna mitsaratsara vita talo za tsy alaminao
Tokikyo sy tanjako Reo ery fanahinao Manahy velomako Reo tena fafinao ahy Tokikyo sy tanjako Reo ery fanahinaao Tehirizore ity foko e May fitanao ka afanao re Ao anatiko Azoto anao nasanao Tehirizore ity foko e May fitanao ka afanao re Ao anatiko Azoto anao nasanao Tehirizore ity foko e May fitanao ka afanao re Ao anatiko Azoto anao nasanao Tehirizore ity foko e Azoto anao nasanao Am la génération itorony fahatsaran'Andriamanitra foana foana ararotony tombonandro velomanao Yo mandalo zao tontolo zao sy ny filany fa zay manao sitrapon'Andriamanitra ny maritsa manaka zay Ianao zay Sasy anao zay Profiteony fahatsaran'Andriamanitra amin'ny fiainanao Ianao lay zanaka ty fahatsaran'Andriamanitra zay Ankehitriny raha eo tsapako ny fitiavanao Isorako foana ny anaranao Kianao le nitady ahy efa very Kianao le mbola nity ahy sanandro
foanafona ny eo anilanao voninahitra ho anao
Jehova raha eo misotranao indrindra fa notahinao sy nambinao ireto ny fiangonana mbola mitondra ny fahafolo-karena sy ny fanohanana ny asa maro isan-karazany ao ny radio ao koa ny fanorenana Jehova ao tsara sady mpanao tsara ianao nitasina nambina anay ianao koa ny tany zao vahoakanao rehetra zao satria zay tahinao dia voatary zay tsofinao rano dia voatsodrano mandrakizay dia mino zay tompo Andriamanitra voatsofina rano zao fahafolo-karena sy fanatitra zao mba hitahinao ny fiangonanao zao fanatitra zao dia mino zay fa hitombo avy 100 arivo eny tsy manapataperana ny fitahina ho an'ny fiangonana ho tahinao ny tao zavatra rehetra reny fandrarahana ireny ianao Jehova ny tany fambolena tsy holan'ny valala ny jerofo ny lavanila ny vanila ny jerofo zay rehetra fambolena ny ambanivolo rehetra ny akondro ny sonambo zay rehetra hatramin'ny mangazo sy manga dia ho tahinao so ambinao varina indrindrindra dia hitombo avy 100 eny Jehova tompony maro mivarotra tsy ho fahatyatoko fa azo tombony azo fahasalamana ny rehetra hitady vola anao zava-mahagaga anao amin'ny fiainan'ny fiangonana ka dia ho fitahinao anaty poketra ho fitahinao anaty telefona ho fitahinao anatin'ny compte banky mba ny banky indray anao nananay vola fa tsy hanana banky vola izay zany Jehova mba handrasan'ny fiangonana satria matoky anao izy dia mino zay fa ho ataonao ane zany ny voninahitra ao anao riariany dia anao batisa Jesosy dia tatany eny an-dalana ianao batisa azy fanamasina fa zay kosa anao batisa ny rano mino zay fa ho masitany fiangonana ianao ho anao ny dera sy ny lazara voninahitra mandrakizay alleluia amen tonga dia eo am-pitsanganana antsika fifadikanina avy hatrany mandroso ny tompona andraikitra zao tsika ivavaka avetrany Jehova Andriamanitra raha eo mbola anatin'ny tanteraka ny sabatanao izahay ary eo anatin'ny fanoratena ihany koa dia mino izahay fa tsy holandritra ny sakafo izay menao anay amin'ny alalan'ny teninao homano ihany koa ny fomam-pananay ay andray zany sakafo izany petraka eo am-pialantanan'i Kristy ilay maty ny levana nitsangana araka ny soratra masina halleluia amen azo toerana amin'ny anaran'i Jesosy ya mamerina fiarabana ho antsika rehetra tonga soa amin'izao sabata masina izao fiadanan'i Jesosy aminao sy ny ankonanao fiadanana ny amin'izay rehetra anananao anatin'ny fanoloran-tenitsika manolo teny fandini-teny azo resana ihany koa zany zay samby mandinika ny tenatsika fona aminareo amin'ny fampidirany ity matompona andraikitra social régional ana sady ekatra ihany satria misy namatsika namony zanaka tamin'ny lakamisy za mahita amarozantsika io tsy nisy olana dia ray aza tonga tagny raha tsika hito amin'ny vily eto aminay tanandava tagny nisy an'izay zavatra zay sady ekatra ihany satria tsy mba nahita na dia iondrya na dia mpiandryondry satria zay ny ten'Andriamanitra tamin'ity androany ity androany dao andiniky ny tenantsikatsika ny tanjona dia tsika hiakatra amin'ilay fiainana mandrakizay zay ny tanjonsika ary raha jerena ny baiboly dia tsy misy afa-tsy zay fijerevana na fiantrahany zay no hiakarantsika raha ny lohevitra zay navoaka ny tao amin'ny bureau maritry ny loholona teto amin'ny régionaly dia tsotra ny lohevitra amin'ity fadikanina ity tsy miala amin'ny perikopantsika hoe miany ankonanao Jesosy ijery isaky ny tokantrano Jesosy amin'ity volany ity iainy ankonanao Jesosy zany hoe hisy zava-dehibe ataon'ny tompo amin'ny ankonantsika raha ny lohevitra androany amin'ny fadikanina dia zao hoe maneke ny sitrapon'Andriamanitra asain'Andriamanitra zasianao anaiky ny sitrapony raha jerena ny ten'Andriamanitra tamin'ny maraina dia ny tena ondron'Andriamanitra dia mahay miaino ny feon'Andriamanitra ny tena ondron'Andriamanitra dia mahay mandray baiko ary ny tena ondron'Andriamanitra dia zao hoe tsy mianahana rehefa mandray baiko sy ny sisa ijery ny tokantrano anankiray tsika ao anatin'ny baiboly zay niarovan'i Jesosy io ankonana io mba tsy ho tratry ny latsa mba tsy ho voabaraka misy ankonana anankiray eo Jaona toko faharoa dia misy tao
resaka fampakaram-bady taokany. Efa fantatsika io tantara io fa fitiniko amintsika. Nisy io fampakaram-bady io dia anisany tompona andraikitra tompon-danonana natao i Maria renin Jesosy, satria taony renin Jesosy. Rehefa tao renin Jesosy, Jesosy ny reniny efa mifandray tsara dia nasainy reniny i Jesosy ny mpianany ho tonga amin'io fampakaram-bady io. Tonga tao ihany koa Jesosy ny mpianany mety nitokana ny sezany zareo. Fa inona ny zavatra niseho tao? Rehefa nanday ny fety lany ny divay. Dia lasa Maria sahira satria anisan'ny tompona andraikitra tao izy, anisan'ny mpikarakara tao izy, mpampiatrano tao izy, nyresaka tamin'i Jesosy hoe lano ny anaka ny divainy zareo. Dia hoe Jesosy tsy mbola tonga ny fotoako. Niezaka nandresy lahatra ny zanany i Maria. Niala teo Maria dia niteny tamin'ireo mpanompo ireo hoe zay ny zavatra saina ataonareo ataovy. Mila mahay mandray baiko tsika. Maneke ny sitrapon'Andriamanitra. Zay zavatra saina ataonareo ataovy. Dia inona ny zavatra ny sepaso tao ny andinin'ny fafito, Jaona toko faharoa ny andinin'ny fafito, zao ny voasoratra aminaran'i Jesosy. Dia nivoaka ny baiko aminaran'ny Tompo. Dia hoy Jesosy taminy, feno rano ny siny dia ny fenona hatramin'ny molony. Avatrany tonga dia hoy Jesosy hoe feno rano siny. Zay ny baiko nomeny Jesosy. Reto labreto avatrany dia nandray baiko izy. Eritrereto hoe ianao zao ny karakara n'io zavatra io na mpanompo tao. Dia mitena aminao Jesosy hoe feno rano ny siny. Divainy lany, ny rano nasaina nalehana. Zavatra impossible zany. Zay miaraka amin'ny Tompo. Tout est possible. Mba tsy voabaraka reto ankonany reto nandray fanapakevitra Jesosy hoe feno ny rano siny. Avy hatrany tsy nianahana fa niraisiny ny mpanompo tao an-trano tao zany baiko zany no fenona hatramin'ny molony lay siny. Zay zavatra hasain'Andriamanitra atao dia ataovy. Fa hitanao fa hisy fahagagana. Inona zavatra niseho? Rehefa nandray ny baiko izy ireo baiko tsy nisy faminaniana, baiko tsy nisy toroteny, baiko tsy misy fanazavana, fa feno rano fotsiny siny. Fa rehefa niraisina tamin'ny mpilaminana zay baiko zay dia inona ny zavatra niseho? Nisy fahagagana tamin'io ankonan'io ary rano dia fantatsika fa lasa divay tsara indrindra zany ary niaiky ny olona zay niatrika tao amin'ny fampakaram-bady. Efa tena tsara ranga zany divay zany. Androany te hitena aminao Andriamanitra. Indraindray mety tsy feno ny toromarika omeny mpanompon'Andriamanitra aminao. Indraindray to zavatra tsy nonao ny baiko zay meny mpanompon'Andriamanitra aminao. Indraindray to tsy miady amin'ny eritreretra ao zany baiko zany. Hoe zao ny ataovy. Fa ny tena ondrin'Andriamanitra mahay mandray ny baiko ary manatanteraka ny baiko. Fa ataovy zany fa hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Ny rano eto raha amintsika amin'ity androany ity ny tenin'Andriamanitra. Raha hainao mahay mandray ny tenin'Andriamanitra androany, zao iova ny fiainanao. Zay miantona ny lorantsika tena. Misy zavatra entsika ambavaka ao, misy zavatra angatantsika ao. Fa feno hatramin'ny molony io siny io, fa hitanao fa iova divay tsara indrindra ny fiainanao. Ny tsy fampina amin'ny tokantranonao io androany, mino marimarina anao amin'ny anaran'i Jesosy, fa raha fenonao io siny io, iova io tokantranonao io. Betsaka zavatra ho amboarin'i Jesosy androany. Rehefa mankatotsika amin'izay baiko zay dia tsy maintsy ahita fahombiazantsika, tsy maintsy ahita voninahitr'Andriamanitsika. Averiko indray mandeha izay asain'Andriamanitra hatao dia ataovy fa hita fahagagana ny fiainanao. Andriamanitra dia mahagaga. Mety tsy mahazatra anao io baiko io, mety tsy mandresy lahatra anao io baiko io, mety tsy mahafaly ny be sy ny maro io baiko io, fa zay asain'ny Tompo ataonao dia ataovy fa hita ny voninahitry ny Tompo ianao. Ny siny raha jerevantsika amin'izao raha degodetsika dia tsy inona fa
any fotsika. Dia ny tenin'Andriamanitra ny rano izay mpidirina ao am-potsika. Raha keto ao am-ponareo ny teniko. Raha ny siny madio, asiana rano madio, mivoaka divay vaovao tamin'io fotoana io. Zany hoe raha siny madio, asiana rano madio, misy eo ilay fahagagana. Raha siny maloto, asiana rano madio, tsy mivoaka divay vaovao fa rano maloto mivoaka ao. Androany dao diovintsika ny fotsika rehefa vonana amin'ny tompo. Ny sinitsika dia ny fotsika. Raha madio ny fonao, mandray ilay rano ianao ny tenin'Andriamanitra, tsy maintsy miova ny fiainanao. Andriamanitra tsy mandaingy zany. Diova aloha ny sininao. Androany dao andiny tenitsika. Mety misy zavatra tsy maharesy lahatra anao, fa diova ny fonao. Ny siny madio, tondrahana rano madio, dia mivoaka fahagagana ary mahita ny voninahitr'Andriamanitra. Ny faharoa no sady farany tiako resana raha mbola décoden'Andre mandeha zany oharina fiainantsika andavanandro. Ny siny dia zao ny fiarahamonina sy ny toerana misy atsika eny ny siny. Fa ny rano dia fampianarana izay mety ahosika amin'ny toerana misy atsika eny. Zay mahatonga Andriamanitra miteny hoe zaro amin'ny lalana tokana alehany zaza, fa rehefa lehibe tsy ala amin'izany. Fa ny olona zatra treromina dia lasa mpitrerona izy. Satria zay ny siny manodidina azy agny, ny fampianarana azy any tonga dia mitremorona foana ilay zaza. Rehefa be izy dia mpitrerona izy. Ny olona zatra nandaingana dia lasa mpandainga izy. Dia mbola misy ihany koa azo resahana fa ny olona zatra nomena teny tsara na teny mpitiavana dia mahay mity ihany koa izy. Androany dia aokontsika tena iova amin'ny anaran'i Jesosy, miankina amin'ilay siny, fa ilay siny anakenina teo, siny madio, fa rehefa ny fenoana rano dia niova izany ankonany zany ary gaga ny olona. Fa ny fataon'olona divay tsara aloha ny arosy fa nenao ndray, dia ny divay ratsy aloha ny arosinao fa ty amin'ny divay tsara. Fa androany vao manomboka ny fikarakaran'i Jesosy ny ankonanao, efa fenoany divay tsara ny tokantranonao. Hoy Jesosy ny feiny izay ten'Andriamanitra zay, Isaia 5:7. Isaia 5:7 ny andiny fa 1:10 tapany farany ihany no resantsika. Isaia 45 tsara daladalana. Isaia 45:11 zao ny voasoratra. Tapany farany ihany vakitsika amin'ny aran'i Jesosy. Ary ny zanako sy ny asan-tanako dia aoka ho adidiko ihany. Andray tanana ny ankonanao Andriamanitra. Ianao dia zanak'Andriamanitra, novolovolainy tamin'ny tanany. Fa zao aray fotsiny baiko izay omeny, fa tsy hitondra loza ho anao io zavatra miseho amin'ny fiainanao androany io. Hitondra fanovana ho anao ny zavatra miseho amin'ny fiainanao androany io. Fa zao hoe dioviny fo, ampidio ilay rano madio ary rehefa mampitry fenohatra molony, fa iaikanao no manodidina, fa velona ny tomponao. Avatra antsika andaontsika iankohaka, ivavaka antsika, tena ivavaka. Atoloran'Andriamanitra ny fonao, dioviny fonao, raiso ny tenin'Andriamanitra teo, aneo fagagana ny fiainako, meo azy rehetra ilaiko. Iaraka iankohaka avatrany isika iza. Aba ray masino, efa hitanao sahady ny fony zanakao na ny mpanomponao. Manolotra ny fony eo anatrehanao izy. Amin'izao fidiram-pianatra zao dia misy ny tsy fampina amin'ny tokantrano. Androana nefa tompo dia nanome baiko ianao hoe fenony rano sy nanomboka tamin'ny maraina dia nisy rano hitondrahana teto
ary nonay fa rehefa vitsy zay dia hitena amin'izay ianao hoe tovozo amin'izay. misaotra sahady tompo amin'ny fiahianao manokana ny tokantrano, fiahianao manokana reto zanakao reto. mino izahay fa ny siny madio nomena rano madio dia hitondra fahombiazana eo amin'ny fiainanay. afaho daholo izay mampavesitra anay tompo, fa rehefa tapitra sabata dia hifaly avanjy izahay ary haneo ny voninahitra aho, fa tsy miova tokoa ny fiasanao. omaly sy aneo ary mandrakizay. makasitraka amin'ny famindrapo, makasitraka amin'ny fitiavana. hoaveriny aminao ny saotra, ny dery, ny aja, ny voninahitra sy ny fahalebiazana. ny anaran'i Kristy Jesosy ilay maty, ny levana, ny sangina araka ny soratra masina. Halleluja. Amen. Saka moramora tsika teka voninahitra ho an'ny tompo. Ampandrosoana avatrany tompona andraikitray hiditra amin'ny fanatitra. Ya, ndo mbola tambatsika miteka zay rehetra zay voninahitra an'Andriamanitra ireriana. Iankasitrana Andray aman-dreny antondra zay fampianarana zay misy matoky atsika fa samy nandray zay azotsika resina tamin'izay fampianarana izay. Zao kosa atsika andray anao ny fanatitra dia ny ambodisaina fehizoro no manao hira anankiray ary ny goseva ranomena manao ny fanatitra manaraka izany.
Cumano sabuti baluan tananga Fali kongalai majengi tufu fave Tupu ciru mena siski marendengi Kazatu cuma beri narimji Nuna kurni apa Angin lumbab kecai mareng Forama kakak sama Ti metto a down la wheel no wagon amini foto la decita in basso quasi easy mias la elandi angel ti mi chunk desau malad fazava magaga no man in the white desau malad fazava magaga no man in the white Ira e tu non c'è con un po' Ira pian passavano Lui si è refanato no Insomma la fatica you know Dembola na funa, lesana nitukana amutia Katsi ume almai me pona feza ilai Eza iriku, isaya tenai Eza umalala, fazava magaga no mani niwai Eza umalala, fazava magaga no mani niwai Lina, quando piangiasse quando tu vuoi Ira, we are blind for Savannah Non sei fanata, no Insomma la fatica, you know Lina Piangiasse quando tu puoi venire We are blind for Savannah Non sei fanata, no Insomma la fatica, you know Ira, e tu piangiasse quando tu puoi Ira, we are piani fa Savannah Non sei fanata, no Insomma la fatica, you know Ira, e tu piangiasse quando tu puoi Ira, we are piani fa Savannah Non sei fanata, no Insomma
malala fa tia iana Uzay efa nataonao ay Oh Sa malala fa tia iana Ya, soratsika ireo dokotera zay nandravaka an'izay fanatitra izay a amin'ny raisy fahatelony izao a dia miverina eto zany atsika amin'ny roa ora tolakandro a izany dia iangaviana ny mpanisa vola ny mpitahiry vola ny paroasy fanantenana sy ny paroasy azonaina mba hifandrimbona kely amin'ny mpanisa volany régionaly a mba afahana zany mba manafaingana an'izay fotoana fatrisam-bola izay aiza le filazana kely ya filazana kely izy ity vao nampitany tompona andraikitra tamina teo a ho an'ny présidence scout régional rehetrarehetra dia mivory a eo amin'ny tranony radio rehefa vita ny tapany maraina zao dia ho an'ny tanora rehetrarehetra tanora régionaly a na vavy na lahy na ny mpanao sport a eo amin'ny vavahady ny fotoanantsika ny a fa 5 minutes fotsiny angambany ny fotoanantsika eo a dia efa mirava zay a tsy averiko tsony angambany fa efa mahampy zay ya fandaminana kely fotsiny a vitaina aloha ny MP4 ary a dia zay tsika vao manohy anay tanora sy ny skoty a sy ny sisa izany araka ny mahazatra dia ny dorcas régional moa dia misy ihany ny atao hoe fivorina miaraka amin'ny madame pasteur dia ny samaritanina koa tahaka an'izay izany manasantsika araka hitsangana ary hivavaka tsika isotran'Andriamanitra dia marana ny fotoana tanteraka amin'ity tapany maraina ity Jehovah eo misotranao zay fa dia mbola afaka nitondra ny fanatitra zay solo-tsakafonay ka dia taio sy amasino zao avita be amin'izay lanazy misotra ihany koa fa dia vita ny tapany maraina ny tapany tatoandro dia minisy matoky zay fa nakasitrahana zay rehetra vita ka dia hitondra fitahina ho an'ny fianam-pananay hiala sasatra vetivety izay ny angatanay tompo dia zao hoe arovo mandrakariva izay ka zay rehetra ataonay ane dia oka ho voninahitry ny anaranao anao ny deranao ny atsy anao ny voninahitra atry ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo no anandratanay sy anonanay izany vavaka izany dia misaotra indrindra tompo malalo halleluia halleluia amen izay ny fotoanantsika zany samy ten'Andriamanitra raha misy ny mila fametran-tanana dia afaka mandroso reto ny olona marobe izay hivavaka ho antsika izany
tozalabe miaraka am Jesosy ambiance tomanafo miaraka am Jesosy tsika miaraka aminy misy fifaliana misy fitaiana tsara be tsika miaraka aminy misy fifaliana misy fitaiana tsara be Kofa misy fifaliana arosoy fiderana kofa resaka revirevy andeso alavitrany kofa misy fifaliana arosoy fiderana kofa resaka revirevy andeso alavitrany ambiance tozalabe miaraka am Jesosy ambiance tomanafo miaraka am Jesosy tsika miaraka aminy misy fifaliana misy fitaiana tsara be tsika miaraka aminy misy fifaliana misy fitaiana tsara be miaraka am Jesosy ambiance tomanafo miaraka am Jesosy tsika miaraka aminy misy fifaliana misy fitaiana tsara be tsika miaraka aminy misy fifaliana misy fitaiana tsara be jiaby forie ampandrosony fiderana andao hitsinjaka agnano fety totorebaka ikorana antsika jiaby forie ampandrosony fiderana andao hitsinjaka agnano fety totorebaka ikorana ambiance tozalabe miaraka am Jesosy ambiance tomanafo miaraka am Jesosy tsika miaraka aminy misy fifaliana misy fitaiana tsara be tsika miaraka aminy misy fifaliana misy fitaiana tsara be Nulu
sana ulu mavai darangalai mati atukabawanau minavau mana utiki shamisiria farangara lafika nau mikipakarie mikipakasie ulusimai migubuki sisazundambusi akora buluki lai defa mazaba tana kungazu saruchemila oneditai sinyale sanda sisisinge sara loki idirandanu alahadi ekapenguna ala sindeni sibangu-bangu lakana udala kapamba mivengi-vengi farani vevi mati antukavawanau minavau mana utiki shamisiria ulusimai migubuki sisazundambusi akora buluki lai defa mazaba tana kungazu saruchemila
fitiavany tena fitiavany na inona zany ery zany raha mety dia aza variana amin'izao fiainana zao tena ataovy amin'ny fono ny fanofono apetra amin'ny fanontaniana hoe irinao ve ny lanitra ny feo mipandresy
Salasala Naiza naiza taminireni Biturumbienumbie Fiaina bafaka Mula mituive sa tapaka Lay afanana taminin Lasaizis akichin Tadianao mandritry hatramizao anavoza kuneny avosiko mieny ombeny ity otompo rasoao rasitraka favery ora lavitranao ivery ninjay lay afanana vao ny fo lay fitiavana voalohany fiainam-panaky manao ao so tratraniandro miletika niantsoantso fa matetika ampianaro ao hayayanis izay mety ho androko sis so fofafanianarana amin'ny andro ny ampakarina Velão itameto yan Avelão baituman Yansu anau Ilune wantungo jao Inti otompo Rasua ora se chakau Favere ora lavitranao ivery ninjay lay afanana vao ny fo lay fitiavana voalohany
nandre ny feonao ny antso aya Nandreny feonao ny antso aya Kandi fo tao anaty toromasomaso toka Tao anaty toromasomaso toka Misy tomanao ahy tsangana ivoaka Misy tomanao ahy tsangana ivoaka Tao anaty rendrarendram-piainana Jesosy aho Tao anaty rendrarendram-piainana masondrina Tenenanao mafy azavarina Nitenenanao mafy hoe azavarina Mianga amandeha natantera Mianga amandeha natantera Biasa pangupunana lirako anao Tao anaty aizipito Tao anaty aizipito Niteninao nanao Are eto ny jiro Azavao ny aizipito Are eto hita Tao anaty aizipito Niteninao nanao Are eto ny jiro Azavao ny aizipito Are eto hita Tanterao teo vita afafazonivo Sirina moa zahay Jesosy nomba nofidinao anatanteraka ny asanao olombelona mpiodina mpanoto mpanao meloka mpanoto tsy mahasoa ny ataona ihany no ataonay nefa hoy ianao hoe ny adala n'izao tontolo izao no nofidiko hampamenatra ny endry ary malemy amin'izao tontolo izao mba hampamenatra ny mahery ho mandehana hoy ianao ary eto ny jiro azavao ny aizimbe fa efa nahazo maimaim-poana ianareo ka mizara mairaka Tao anaty olana sy aretina rifaorina nanamboaranao lalana Nanamboaranao lalana ho fikahina Tao anaty fisedrana ny fanesy Tao anaty fisedrana ny fanesy nanangananao azy voka ho mpandresy Nanangananao ahy voka ho mpandresy karaha mbola omenao tombonandro hatrany a Jesosy a Kora mbola omenao tombonandro hatrany dia hoentiko manao ny asanao ane zany Deu entiko manao ny asanao ane izany raha mbola omenao vatana afaka hiasa Raha mbola omenao vatana afaka hiasa azakazaka ho anao mioritra mongasy Iazakazaka ho anao mioritra no ny lasa ao anaty aizipito Tao anaty aizipito Niteninao nanao ary eto ny jiro Eto ny jiro Azavao ny aizimbe ary eto hita Eto hita Zay matory ao tifo tanterao teo vita Tanterao teo vita Afafazonivo ao anaty aizipito Tao anaty aizipito Niteninao nanao ary eto ny jiro Eto ny jiro Azavao ny aizimbe ary eto hita
misaotranao mbola ny fidy anay anatanteraka miasana mandeha tokoa zay voniny izahay ho iraka itety zao tontolo zao itory ny filazany tsaranao misaotran' Jesosy. Sisy mevy zany eo andao miara mandeha tsika rehetra arany. Alleluia. Fiainana tompo izahay no andalovana eto tsy ataoko makive tsy ataoko mapahana fa momba ny tananao ampingako ny herinao Jesosy o sedra fiainana indraindra izahay no miseho amin'ny fiainanay tsy ataoko tsy ataoko fa momba ny tananao ampingako ny herinao Jesosy na inky atra matevina tsara ny fiarovatratra tompo azo antoka nay ny finoana fa marinana tsy azo finoana no isikinako famonjena ny fiarovan-doho fihavanana mahafapo ny amin'ny kiosianao olo ny vavakao izaho otesanakao mandova ny erinao mandoso amin'ny fifaliantsika rehetra. Halleluia. Ivavalo itolomana ety tsy nofo mandrafina fetsy tsy ataoko makive tsy ataoko mapahana efa momba ny tananao ampingako ny herinao Jesosy o ivavalo itolomana ety tsy nofo mandrafina fetsy tsy ataoko fa momba ampingako ny herinao Jesosy tena iniky dona na iniky atra matevina tsara ny fiarovatratra tompo azo antoka ny any finoana fa marinana tsy azo finoana no isikinako famonjena ny fiarovan-doho fihavanana mahafapo ny amin'ny kiosianao olo ny vavakao izaho otesanakao mandova ny herinao nana iniky dona na iniky atra matevina tsara ny fiarovatratra tompo azo antoka ny any finoana fa marinana tsy azo finoana no isikinako famonjena ny fiarovan-doho fihavanana mahafapo ny amin'ny kiosianao olo ny vavakao izaho otesanakao mandova ny herinao eo ary miara mandroso sika
zavatra rehetra tena hainy tompo eny ainy ny mandamina ny fiainako androany hainy tompo eny ainy ny manafaka amin'izay manjo eny ainy tena ny manao mihoatra izay no fisiko eny ainy tena ny manao ayaraky zay tiny eny ainy ny mandamina ny fiainako androany ay ny tompo eny ainy ny manafaka azy am'izay manjoa azy lazao mafy ary hoe